Nagnino tsara be anao io papa dikan'izagny dika anao io fa tsy miasa eh? Eh tegna fa tsy miasa zanako eh! Izy baka fa hainareo igny vao ny courant tam-piasagnanahy ta zaho nalemy hegninahy de ino ndraiky nazanona tsy zany zaho nitsinjovindre fogna namezandre vôla 5 tapitrisa mba ndesintsika mamelon-tegna tohizagna fiainagna. Ka izy io moa papa hilan-tagnana io fa maty moa hilany ndraiky afaka mihetsika. Ia eh, araiky tô boka zanako izy araiky naty io ô, fa araiky tô ihagny aa mbola mahafaka mihetsiky, fa araiky le takatra ny courant io tegna tsy tafihetsiky mihitsy eh, naty mihitsy. Mampalahelo zandrika anah io papa eh, dikan'izegny losom-balagna fandraisagna vôla isaka farany vôlagna regny eh. Ehe, tegna fa losom-balagna igny zanako eh, fa io edy le vôla 5 tapitrisa hely nazy tamin'ny patron io hiaignantsika. Dikan'izegny papa koa lany vôla 5 tapitrisa tsika atao tsy hihinagna eh. Ia, mazava ho azy baka zany zanako, na ry dadinah ndraiky dadilahinao agny fogna afa tsy mampy zare pension-ndreo agny, ary ho zaho edy zanako eh, nagnaiza moa mamanao igny ty ô, za zanako tegna fambory zay tanà io, te ndeha WC baka za zany eh. Wa papa, dikan'izegny dônko mila olo fa mandeha magnatrika anay mandeha WC akagny eh. Ia zanako, tagnanah baka izy nambarako anah igny malemy hilany za, fa hilany toy agny mbola mahita mahavita mikolikolepoka hely mihetsiky fô hilany tegna fa naty eh. Andraso malôha papa izy ndeha antsôviko fa izy zay mamafa tokotany ambadika aka. Ao eh, ndao malakilaky antsôvo izy fa tegna fambory eh. Mahagaga za zala madamo anahy eh, tegna marigny zany. Aiza ke mivôlagna izaha raha varôtigny izy igny, isaka harivariva ake mitady vôla amy tegna fô, nefa ny vôla mahay mihegny fô tsy hitako aby hoe ino le raha varôtigny. Ino fô moa zala raha ilany papana za tô kato? Raha misy ino koa? Izy eka baka zegny fambory ty andeha WC. Za fo commence mangaroharo aminazy io, zany moa tsy vitanah mandeha magnatriky izy akagny. Za fô tavandraigny amizany isan'andro zay, za fô tavandraigny jusque firiagna. Ke za boka mamatsika ino magnano zegny satria afana zegny fô olo mpagnano zo aka. Tô tsy nifagnarahanay tamin'ny za nandeha nangatahiny tamin'ny ray aman-dreniko tagny, andeha mimiditry maloto anazy magnano tô fô. Mamoala-drazagna za boka fahitako azy. Ke za mama tegna tsy mahavita zagny sady za tsy kehiniko andeha hagnano zegny akagny. Ia, andraso fa za avy. Ndana mandeha magnano bazarintsika fa mantsagna fô sao de tsika tara fihinanagna koa. Raha eky aminazy magnano hela fa tsy masaka rô igny ihany. Ino moa mama raha vidigna vôla 5000 namena tô? Ataovy lojy akagny zy, avy eo avy menaka ndraiky tômaty de mody. Aza hela akagny anà fa tsy masaka raha zany. Aoa. Voilà. Ary karaha fadigny herigny natao eh. Oika, eh, tegna fambory koa ny ato eh, tsy mahalala eky raiky to eh. Mbo aleo eky baka mitsanganana, alaivo tongozonareo. Za Léopold tsy mahay fa raha magnano tô, asa jusqu'à firiagna za andeha hagnano raha magnano tô aminà. Oa zalahy Liane, nagnino moa tsika magnano fagnantô koa? Izy tokony tegna tsy safidy anahy fô lahatra avy amin-Zagnahary avy agny tsy kiniako izy tô e! Aiza koa ndeha angalako tongozo anahy zany niany? Ary fa hainà zany ka tsy ko fa geda. Aiza ke izy ndeha agnatitry zaha WC kao? Eh fa tsy manjary eky zany olo fa geda be magnan'io. Izy ko mbô zany ka lalahy ndraiky eh eh, tsy zay samby lalahy tsy magnino mbô nikehiky. Mbô alôha eky baka mitsanganana tsy raha ndijidy tambagna ake koa. Ndao midira aminjay na fa nisokafiko WC fa za tsy namana andihy dôko akao. Tsy maintsy mitady hevitry fô za fa za tsy mahavita andia hiaritry maloto anazy magnantô fô isan'andro. Jusqu'à firiagna za andia hiaritry hagnantô fogna ary izy io fô ho antitry. Za tsy nahefa. Ary tsy izy malemy magnantô nahitako azy fa izy natanjaka. Tsy haiko eke ze filaza za na milefa adidy na karakôry fa za hiala fô raha heky. Point. Folakandro za mandeha amin'ny ery papako akagny volanky aminjare problème misy tô. Za tsy maintsy amendre hevitry fô magnoloagna andraha magnantô fa tsy banjaindreo akato fô za. Aiza ke za andia vory reny akato ndy filahiny razagna akato za andeha agnary maloto anazy isan'andro zay tsy efako. Ke zany papa antony andianako aminareo atao fa zany ologna aminay ao kao eh. Tegna tsy arako papa eh, za tegna tsy hahay fa amafa-tagnana mihitsy za aminazy io fa tegna disaka. Aiza ke isaka andeha WC zay za fô namany andeha hagnatriky izy eka. Jusque ombiagna papa za andeha hiaritry zany eka. Afa fôla-drazagna kony za eh. Ke zanakanareo ko liana fa tô vavy be oe, ze amin'ny vaiavy, tsy possible baka zanakanareo nitondra azy andeha WC zany. Ia, ke zany edy baka mama mahatonga za mivôlagna zany, zanako tsy hevita zany. Aleo izy aterigny amy ray aman-dreniny akagny ery papany magnano azy moa za tsy maharaka eh. Hein, ke ino zany ny programme-nao amizany? Programme-na za hiala papa, za disaka. Hein! Aiza mangala baraka fiarahamonina eo anao Liana a! Vadiagna antalakotrokotroky naresaka be teo mariazy tsisy tsy nahita tamin'izany fotoagna zany ary avy eo ray aman-dreniny mazava ho azy nagnatitra omby tamintsika taty. Omby anankitelo lasy ty nangalagna anao teo. Ereto aoka malôha, elanay le tsy maintsy matanjaka fô ilan-tanany malemy zany. Hum! Keziko ny papanah vadiagna vita mariazy be manankôry koa fa tsy fagnaraka misaraka. Za diso ka papa eh. Ary zahay tô tsy avoniky ianareo efa nandeha tam mpagnotro. Mpagnotro reo tsy avy andeha aminay eo eh. Mpagnotro firy zay nandiananay vaokany dimy mpagnotro nandiananay nivôlagna fa tsy avotro intsony zany tagnananazy. Ary za nefa tsisy hevitra intsony koa. Aa zao aiza? Ke anao hiala ao moa zany andeha aiza? An? Andeha hagnano koetra sa andeha hagnino? Anao misy asa ataonao? Sanga volagny kiliana fa aza mandeha aminay aty. Na pension-ko zay fa tsy mila efa tsy tsy adigno zay ndraiky mamanao mandrapahazahoagna faran'ny volagna magnaraka. Anao hitondra vesatra aty hoa. Ke zao ndeha hiala akagny moa papa hibodôko fô za aminare akato fa tsisy te mbô hiasa mô. Hum sambôly midôko amin'ny vadinazy. Vitam-bady tsy vitan-kavana. Anjaranao io. Io lahatra nomen-Jagnahary anao, tsy hay na fitsapan-Jagnahary aby io fa ereto malôha zany. Kô hitanao hoe commence mampanahiragna dia mizahava ôlo anareo ampiasainareo akao. Tsy joroako baka misy olo ndeha hidriky hiasa raha magnan'io eh! Hum azôvy olo ndidriky fô kasindraha ndeha raha be ho azy eka. Huh! Zao izy, anao teo baka nivolagna hoe aloka izy nitoravandreo namendreo vola 5 tapitrisa. Tokony atanao hevitra mampitombo vola zegny, beka mahazo vola maromaro anareo de tsisy raha tsy vitan'ny vola zany Liana a! Fa izy fotsiny zay, za malôha tsy magneky anao hisara-bady zegny e! Rehefa tratra amin'ny tery izy de ataonao sary tsy hay, koa mbola zany foana koragnanao, za tsy magneky anao hisaraka zegny. Ah zay, ankoatran'izay ino koa problème ao? Ehe, efa zay fogna e! Fa za izy koa fa tsy hitanare malôha re koa mandalondalo aminay ao akagny efa somary hiala donc za fa tsy ao e. Tsara fogna mbô fa hainare hoe zany raha misy nahatonga za niala moa tsy zakako lahy e, tsy amy tagnônazy ke za ndia hiaritry raha magnanjay. Miala nenigny malôha analy ihany e, nda malôha mandeha mizaha mpitsabo. Afapo anao amy mpitsabo re, izy avy eo aminjay anao ohatra hoe tsy mahasitragna azy, eo anao mijery vao manapa-kevitry amy raha atanazy anao. Oa mama, ke zay tanay ko ny fadisaka e! Afa tsisy hopitaly tsy nimboanay mpitsabo jiaby mbô ny mpagnôtro, moher kazela nefa koa e! Diska za hempaka hiala za na vadiagna vita mariazy be manankôry izy kôfa misy raha tsy fagnarahagna ka miala lah be za tsy hiaritry zay. Antoniako malôha na antoniako malôha na tamin'izy natanjaka ndraiky tianao je. Tiako ndraiky koa nisy tamin'izany. Ah, mikarama izy, tianao izy, tsy zay? Ia, nanam-bola. Ah, rehefa takatra amin'ny terre amin'izay izy, misy raha manahiragna izy, zeo mihitsy fotoana ilainy anao, dia tsy enjen'eritreritra ve ianao hiala hiala izy amin'izay raharaha zay? Manakôry todin-Jagnahary aminao? Hum, zany papa fa tsy ahoako eky kony zany e, za mila miala kafo are zalah karaha tsy hay mikoragna amin'olo ndraiky kay. Ah, ndao ary. Tadidinao tsara re izay koragnako zay, tsy zakanao kobain-Jagnahary amin'io. Tsy haiko eky e, zany ndraiky raha anaovanareo azy olo mba mangataka hevitry aminare olo ndraiky raha andrahognare. Ah, ka le hevitra angatahana fa novolagniko zay. Za tsy magneky anao miala fa ereto malôha. Tsy hanana fitsapan-dragnahary aminao io. Tsy haiko eky e, na fitsapan-jagnahary na fitsapan-jôvy na fitsapania fa za mila miala fogna, zany raha haiky. Ah, ndao ary. Hum, zay mamay za handeha. Hevitry amezanare za karaha andehandentiky za fô raha tanareo i. Olo mba mangataka hevitry tsara aminare ndraiky zany raha tanare za. Zay fa za fa teo. Zany zanako e dindinio fô koragna natanay te igny fa ray aman-dreny zany tsy manolo bato mafana ho an-janaka e. Malando eh! Tsara zala mirevy am baraky eto eh! Anjanoko netsika roa fogna eh, tsy mbô misy olo magnamboamboatra aby, avy eo mbô mampihapy baka raha giantsika aketo. Huh! Eto ndraiky anie Nicole tsara e! Fa le problème anao zany tsy haiko. Anah koa fa lerany mahita couloir adignanah za na 500 mena. Za ndraiky tegna mahakamo za aminah io Nicole a! Renao manafo tsy mikandra. Rikarika fô! Dia anah aminjay zany mitazagna fô mahita za ary na mbô 500 ty tsy amiagna. Oa, tsy zany edy Lando e! Hitanà boka lalàn'ny tonga tôbily igny, le tam quat-quat igny. Tsy be ko ny vôla namezany zaho e, 100 000 edy, zany baka tsy ampy antsika. Ah za tsy nahita lalahy mahetrihetry nizay oe, nifafako tagny numéro-nazy, natako liste noire lasite. Zany hein! Tsy tokony ho zany ndraiky vôla miany Nicole a! Fa mba zô moa vao avy migiaka manôkagna rô i! Izay amin'inona migiaka labiera mihitsy e! Huh! Mbô Sodoma koa ty! Za mahita azy ndraiky Lando karaha olo miasa loha fogna e! Tsy anambadianako bonheur ikony Lando misy dikany e! Ize za matoky efa vadiagna raha mampiasa loha ize ka! Zany Nicole a! Ke ke ho za edy fa ahitana izy mô ohatrohatry pôzin'olo manankôry fa manambady sa efa niteraka sa karakôry? Za mahita azy ndraiky tegna ologno ataoko manambady ataoko tsy manambady fa izy ndraiky Lando efa niteraka e! Ana ty Nicole tsy mba mavandy e! Hein moa efa niteraka? Tsy mbo hitanà moa izy mbola en forme be io? Aleo Nicole tonga defa ta mission. Antsôvy io fa anareo samy vaiavy baka manjary mikoragna tsara fa antsôvy izy e! Ary za mahita azy Nicole tegna olo misy vôla io, tonga defa mampirevy baka izy aveo, sa karakôry? Ary tegna mety amin'ny anadahinako ny zindre Nicole e! Manankôry fahitana pointure anazy? Mety aminakahy sa tsy mety aminahy? Ia, izy koa zany endraso fa za ndeha aminazy ero. Hum, mifosa za fô le haroro ô! Asa ino raha koragnindre makasiky zahay? Ary havy magnatô mitsy baka vaiavy rô. Maharegny aminaha na niany magnanaova mikoragna zahay ke baka na niany ke. Ndraso viany ake. Mbola tsara ngiaha a! Tsara fô. Kabarinà. Mafy ngiaha salon ato e! Eh ah, loatra feky izy tô fa tsy omby talandoha fa tsy haiko tany agnariako asaloha anahy zany ndry. Alou angaha hifindra aminay rô, za mitonga tavoahanginà de na mitonga vera. Ah ya, izy koa amizany ndraiky ngiah tsy magnino fa za hitanay mbô tô hisy namagna, tsy magnino zany ndaha tsika. Ia ngiah, sady esa alou zany ko ngiah izy koa tazomina azy reko fogna tegna marary e, alezy mbô zarizaregny amy namagna. Eh ah, marigny ndraiky raha koragninà zany fa tsy possible aloha za andeha hitantara problème anahy zany aminare. Zany fô raha ambarako ndraiky fa ny fiarahako aminareo niany ndraiky tsy magnino fa tohizantsika. Ah! Mahazoa mipetrapetraka anao mademoiselle. Eya, merci beaucoup. Ke karakôry? Eh, mbola tsara malôha anao. Ah, tsara fô, ke karakôry? Présentation lôha alefa e! Ato namako Nicole, fa zaho ndraiky Lando. Eya, faly mahafantatra anareo roa za de agnarako aminjay koa Liane. Ah, faly mahafantatra anao. Tsisy manambady zay hitanà io ary mpinamagna koa tsisy fankafo. Ah bon, za ko mieritreritra anareo olo fivadiana e. Aiaiaiaiaia oh, tsy possible mintsy. Ah, zany izy io. Za hitanà io olo tsy manambady koa moa. Ah, somary misy problème hely de mba mirevirevy magnano tô mahafaka izy. Ah, ary za mahita anandre ndraiky karaha olo fa niteraka. Hum, sagnatrian'ny vavanà. Mbola tsy endriky lera ingahy e, sady mbola tsisy baba ndeha gnanaovako zany lahy ty. Hehe, zany e. Hum, le problème naha hitanare zike i baka nisy vôla nampiasaiko zay za de naty hely zay vôla io misy tsy complet de lasa problème ho anaha aminjay zany mahatonga za hitanare mbô mirevirevy amy baraka ato i. Ma! Zany eky e! Tsara ange velon-tegnanao e! Anà nge efa mampiasa vôla anà tompiny e! Mbô magniry ty hagnano zany ndraiky za mô mbola tsisy fond e! Tsy hay raha ata. Aa! Ary ino mô velon-tegnanare roa io e? Za nge efa manôkan-tragno mô mbola mizaha bizibizina amy tanàgna fô. Ya! Zaho ndraiky mba magnomagnanjany koa. Mirikarika manafona io. Misy tragno hely zay Ankalibano feky zay, izy ndraiky tsisy jiro e, 5000 hôfany. Fa za zany mirikarika ze tôdy zany tsy maintsy atao e, de tsy maintsy hita fogna zany le 5000 am farany. Aô eh, pare ngia zany e, tsara zany, mafinaritra, isaoragna fa misy tragno zany. Ah, ke karakôry Nicole? Tsy efa leralera tsika ndeha fô kara commence fa ravagna baka reto le natsangatsanagna antsika reto. Manakôry? Andeha dôko eh. Moa. Aza mbola mandeha aloha re fa aminakahy akato zay misy katy bouteille hely tsy magnino za agnampy hely e. Hehe, avy amle hilavako azy ty. Eh ya ya, izy koa magnanjany ndraiky tsy magnino fa mbola hidoko antsika. Eh, izy koa zany edy ngia tsy magnino eh, sady ino e mahatsara olo tsy manambady e, tsisy olo mamehimehy antegna zany, ze raha jiaby tiantegna atao vita. Ke ho za ndraiky e, efa ela moa re magnano fifidian-toakanare sa raha mbola vo tato ho ato fô. Oadrey! Huh! Za hitanà io, rehetra za mbola tagnaty kibon'ny mamako zany. Efa coinceky mitsy mamako tsy maintsy migiaka toaka de lasa nanjary sandiko mamako zany le figian toaka ary io tsy mifidy toaka zay mitsivalagna. Jusque za aminjay tafiboaka zeo, mazava ho azy tsy maintsy tohizagna io e! Satria zany tantaran'i Hery Mama, za teraka avy ta zany nitomoagny zany namiagna raha hafa tsy nangigny, nanjoboagna toaka gasy hely zany igny za vo nangigny. Ary tsy ndraiky mbô fa toaka eky lionao i ka! Satria boka rehetra avy tankibon-dreny efa toaka edy raha hoanigny ke! Aa io ndraiky eny efa tsy hay io e! Fa za zany ko raha ôhatra sagnatria ny vava marary, za tsy mila magnano pikira zany, tô fogna fanafody anah. Ma mbô tiako nge atsika kô mbô isaka harivariva igny mbô mirevy eketo atsika ve boka mbô misimisy namagna e, kaiky ana zay fa tsy hita koa. Ehe, rendez vous fô nge mikoragna, téléphone fô, are mo tsisy téléphone? Satria boka izy koa mantsagna za hitanare boka olo mamelon-tegna somary mbola mivarotro aloha fa izy koa fa harivariva cinq heures regny efa commence libre edy za amregny afa afaka mifagnome fotoagna atsika de mirevirevy karaha tô tsy mampagnino aby tsisy olo be de. Haa! Manjary mpitahagna ty. Andraso ana tonga dia efa alamiko le programme a. Ah zalahy tegna tsy tiako mitsy raha magnantôly ihany na tsy haiko ino antony mampihegny vôla agnatin'ny coffre ao nefa ny raha vao nataonareo tsy eto mahay hita eto za sangodigna am-panigninao eto. Ah, are loha tegna mafy loha are, tegna marigny zany. Ia, ambarana raha môramôra boka mamory raha hivarotagna io ka. Mazava ho azy boka vôla tsy hitombo fa satria mbola tsisy varotro miainga ake fa mbola mamorogno raha ndivarôtiky zaha. Atako donc fa mazava aminah mintsy ny antony mampihegny vôlantsika akao. Aiza edy raha navorina azy io? Tsara ndraiky ndesinao antragno ato. Ana amin'ny mandany vôla agny fô tsy hita maso hoe aiza le raha. Hum! Za hialanao am raha zany Léopold a! Fa za izy koa tsy atokisanao am vôla i ambla ok basy ambla hoe vôla i tanina zay raiky anà mahay magnodigna azy ndraiky ampanterigna anà ok. Ia e! Tsy magnino le anà ary raotina reboka zaho fa toy voan'ny accident maty hila toy agny. Eh eh, matanjaka nareo ô. Wa mama fa naloniko akako ny lamba maloton'ny papa regny e. Azalah! Afa diso akeky kony rô zaho aminazy io e. Ke izy ke zany mô raha mbô tsy hainà koa manasa azy igny. Tsy vitany anà tsy hagnatrika izy andeha WC ke mbola hanasa zany tsy efanà koa. Zany e tavo. Za tsy nahefa zany. Anà ko mbô zanak'azy io e. Wa mama zaho tô ô zoako rô mampadikidiky mahita zo akao e. Hitanà raha tanà zany? Na na fogna madikidiky aminazy kenky indrindra zaha. Aleo atavo raha zany tsy maintsy etana. Aoa tsy magnino base ndeha atako raha zany. Ary ino koa moa ndraiky nahatonga nanagnan-draha magnan'io Léopold a? Tsy andro aligny hela be nanagnano zy. Eh tsy zany baka zio ramamane anao izy koa fa voky atsika avy ninagna natsagna igny ana nandeha igny baka hela zany ana nipody koa tsy haligny ary za zay raiky fogna teny nalemy haigny anahy ambory zaho Ary henaka boka tsika teo lojy. Zao izy Léopold a! Za hitanà efa avy tam ray aman-dreniko tagny. Fa zare zany nangatahako soso-kevitry fa hidôko akato zany fô za jusque nà tsy haiko hahivagna, tsy haisa hanankôry, fa za tsy resy lahatra amizany fa za ko mahita fika hafa ialako anao i. Mbô za tsy maharitry raha magnantô. Atsika tô fa niteraka, zaza i bidôko kôke mikarakara anà mô za diska aminà. Aveke nao i kô mety aterigny amin ray aman-dreninà ôkagny misimisy varany. Ambilaza re miantra raha magnantô. Ah zalah! Tegna mavesatra aminah lay fiainagna e! Aza atao magnantô zah lianina a! Izy koa ray aman-dreniko zany haiko tsy hahavita raha magnantô i aminaha. Tsy mba hainà moa fitenin'ny Ntaolo talôha tagny hoe vitam-bady tsy vitan-kavagna? Ary anao andeha io moa tokotokony hafiriagna lianina e! Hum zany surprise mbola ho hitanao ok fô tsy fisiako agnatin'ny tragno tô ato zany raha ambarako ônà ary za tsy tamagna izy kô hagnano tô fô fiaignana agnatin'ny tokantragno tô kato. Wa mama zy moa alou clean magnan'igny fô fa vita de. Anà mô lefa ka, alognosy ndray mandeha kô zay vo mady. Wa, tandrignesy tsara sisy ka o! Ary ndraiky babanà mbola hiara hiaigna akato fa ialako anareo i. Sakavy mizanà raha tsara be nao aminazy io mô anà hikôpiko zy mô tsy zaha. Ampidiro agnatin'ny loha helinao izany. Wa mama anao io mondeha aiza hitanà papa ke marary tsy mahay fa raha hanandrika handeha. Ehe, za tsy te hialala zany enà mibidôko aminazy ake na mikarakara azy. Zany edy e, miomàna amizany enà. Sakavy mianara amin'ny tonga izy mandeha WC eo agny. Maharaharaha eky zegny izy tô ndriky iaretako fô izy kô mbola velogno fô papako. Ary nataonao aiza moa vola tagnatin'ny coffre akato Léopold e? Karaha tsisy vola akato ndry. Nakajy client-na. Za tsy tia raha magnan'izany, za mila mahazo vola, ame vola za. Afa hainà za isaka marandraigny tsy maintsy miala agnatin'ny tokantragno tô ato ary mila mahazo vola za miala akato. Mazava aminà zany? Le tegna tsy azoko am story boka liana le hana mangala vola moa tegna nde ampiasaina amin'ino moa izy tô iagny e mbô azavay aminah baka izy teo mbô 5 tapitrisa izy tam voalohany afa 3 tapitrisa ary zay tavelan'le nagnakajika eka zay. Zao izy Léopold a, kô tsy tianà hody haligny za mila mahazo vola amizikeo i, aboahy vola zany. Kô tsy tianà de mialako agnatin'ny tragnonà tô amezo vola zaho. Mazava zany? Kia! Ia e! Tatra mitery baka zaho liana. Mbô hainà eky baka antegna toy afa tsisy vaiavoty ao antegna eky satria mba fa anaty ilan'ny hegnen-draha nalemy zany. Ary rotinà zaho ampijaliana de diavinà mihitsy fô tsy magnino ndraiky. Aho agny nasiako volantsika ambanin'ny kidoro iagny. Ia! Tsarovy tsara Léopold fa raha ataoko aminazy keo i raha natana zaha. Tamin'ny natembola natanjaka diadiavinao an-tampon-doha zaha andihizana mihitsy lohanaha. Tongasana vaiavy an-tragnontsika ka tsisy hegnitra mihitsy enao aminaha. Izy ko ataoko aminazy ei mbola tsy tongasako lala mihitsy agnatin'ny tragnontsika tô o, efa zany raha tana zaha. Andraso fa mbola ho avy eto aby jiaby zany izy ko zany ny tianaha atako. Miteteha na angalako vola ambany fandriagna zany. Mahatanteza valin-kitsika fogna. Oas! Ary andeha aiza moa anao igny ziska ao eh? Ndana mandeha miseky ena amin'io tsy ary niseky aby ena navy nanasa lamba maloto i. Anao io lefa ka! Makôta man. Mahazo igny te koa mamatsika adignako eh. Zany boka aizigna na makôta aiza ndraiky ena maloto ake tsy hena. Ah zalahy Liane, mba zare drahagna magnaniza lah zanako ô! Tegna fa hitako ny tegna narianah mitsy zahay eh! Nataonao tsinontsinona mitsy! Moah mafy aminay lah eh! Tsy haiko eh na tsinontsinona na tsôntsôno fa izy igny anaoviko re. Io eh! 600 vola ndesiko tô tsô de tanany tonga vola fôntro koa zaha aminazy tô. Ah eh eh, k'aizy moa zaho ody Liane atanao ino vola hely ndesina anagnagny e? Izy tô agnanaovagna raha agny andeha andafôsagna raha be ka vola tombotombo, vidianagna voamvoamaigny ndregny vidianagna vary fôtsy avidy. Aô, ya e! Mainga e! Tiako eky nge lamba nazonà tamin'ny boutique tarô e! Mhm, tsara mintsy kony nge izy tô ary fa haiko kô izy tô magneva vazaha. Ah, karakôry izy tô nge tsara? Eh, tegna tsara marigny kony e! Ke magnino moa nge za ko mbô vidiana anao fa hainà boka ze tô nge ôlo tegna mbola tsy raha pare e! Tegna mbola an-dalagna mitady. Ke ho za ndraiky nge e! Za ne de tsy teny mahitsy fa magnontany raha fogna mbô tiako valiana tsara koa. Anay moa nge tsisy lalahy karaha rehetra zegny ny namagnantsika za tsy ary nahita lalahina. Za nge tegna fa hempaka amy toetrin-dalahy e! Fa za ze hitanà nge tegna libre e, tegna nijanogno za, tegna hempaka. Mavandivandy fitapitika fogna raha regnin-tegna, magnano misy vôla nefa amin'ny tsisy raha be. Alengen-tegna nangala ondraha hely e. Sady za nahazo lamba nindesintsika reto hono hein! Ataoko miaiky za mintsy kony olo mitety lalagna igny za misikigny azy e! Ary haiky tsara tô magneva za haha! Andraso nge vidike aminà robe tô hein! Tô tsy tianà? Asa ohatrino izy tô? Manga he! Tiako nge he! Aleo ndraiky nge izy etanao ensemble ihany e! I tsaratsara. Ah! I zany tiantianà? Ia! Ia, sady mety magneva anà mintsy izy tô mbô manakotro bankalinà oy. Maro izy tô ko nge 60 000 ariary e! Zany misy amintsika chérie ô, atokiso zaha, tsisy raha atahorana. Manga e, ary tegna mbô tiako hita tragnonà io e! Anà te andeha aminay nge ha? Ia, tegna mbô tiako hita e satria boka tsika mpinamagna na tany misy tragnonà tsy haiky karaha tsy tsara be zany le fifandraisagna relation-tsika. Ia, marigny ndraiky amin'izany. Tsy magnino fa mbola ambarako anà nge anà tsy niany aby. Ary na ino moa nge landony ihany karaha tsy namantsika niboaka nefa fa tany eke namantsika fô izy isaka tsika mandeha. Izy nge mbola nilanjalanja vary bazary eka ôgo, gônim-bary. Tegna mampalahelo ko nge azy igny e! Marigny ndraiky ninazy e, tsy nindesiny nangalatra moa nindesiny nikofoko fô. Alako zigny tsy hitako, tokony mbô amegny vôla hely baka zigny mbô namantsika mibalabala tsy raha midôko an-tragno akagny fô izy. Anà moa tsisy nim anazy antsôvintsika hely izy. Ehe, igny ko ngiahy miovamiova numéro isan'andro e afa tsy hay. Azafady edy vaiavy. To tonga de fa valogno fa alainay le araiky ensemble io agny. Ho za ndraiky e! Azô moa izy antsôviny lalahy marikitry banky reo? Sana, anà donc izahavan'izy io e! Apa! Tsy marigny zany nge e! Io anao e! Za baka ma anao e! Ah, azô moa antsôvinao e! Zaho? Wa hitanay anao fa tsy zaho za! Ma! Izy amin'ny enga ôlo tsy haiky ke magnantso za, za ndeha agnanto izy erô, karaha ohatran'ny mampavozo za e! Alou aminjay nge tsika fa fa azoko ny lamba tô e. Ia, andaha aminjay tsika boss. Ary izany anie hitako demi maman nefa mbola mademoiselle a! Tsy ratsy aloha izy. Azafady e, zahay moa izy tadiavinao i. Anah mitsy. Ah, zany izy io. Ia, tsy magnino fa ny fahasokoragna anaty. Namanama tsy mba manjary misakisika hely. Aha, i tsy manjary mikisaka zany fa izy koa fa tsy vita koragna de aleo ambela fogna satria izy tsy zaza hafaka miheno zany. Zao izy mademoiselle, Frederic aloha agnarako. Zay io zany directeur an'orinasa. Avy nagnano versement tamin'ny banky zay io avy eo nahita anah io. Humm, agnarako ndraiky Liane, de agnaragna namako io aminjay Nicole. Ah, ya, faly mahafantatra re zaho. Ya, zay Torquie zegny ka. Tsy zany baka Jiliane fa tegna za zany ko nahita anazy zany tegna dobodoboky mitsy fônakaha, tegna tsy haiko raha atako, tonga de fa tafagnatogno anazy za. Hum, zany eky, raharaha eky la fitiavagna manirinery zany e, za ndraiky e, anah io ndraiky tsy ôlo manambady edy mô, tonga de tsoriny marigny mô za hitanay tsy tia ôlo mavandivandy. Ana zany anie liana magnadihady be na zany, za io zany aloha tegna tsy vonoky anah fa tegna vonaty vady zaho tamin'ny taogno lasa igny, ke izy koa fa naty moa zany vaty igny dia aty afara aminjay zany zaho tokony mbô fa à l'aire aminjay zany manambady e, ary efa hainah olo maty zany liana zany efa tsy fô heky zany, ary anah liana koa lasa vadiky matokisa anah fa Anao tsy raha hampijaly anah zany, zah zany tegna tompony vôla zany, fa zah ndraiky mahita anah Eliane, anah zany karaha olo tokony efa avy niteraka fô fahitako anah io. Hum sagnatria ny vava eh! Ambadika bongo 125 aza misy ny ratsy, mbola tsy ary niteraka lalahy eh! Tsara hazava aminà. Le zay eritreretina olo efa avy niteraka zany mety haratsiagna anah fô zany. Zay aloha fa zay andeha otrany mantsagna be le bazarinay azafady. Aha! Liana, podiana ndraiky baka anao, anah aza mandeha. Tô Liana misy vola rehitsy ameko anao mba solony anao lany fotoa nikoragna taminakahy teto. Avy zany ty zany contact anakahy, numéro-ko zany. Ka ohatra misy raha tadiavana zaho de numéro nakahy to fa antsovinao. Aa! Eya merci beaucoup Bass eh, misaotra betsaka anah fa andeha zay efa azo numéro to de tonga antragno agny za miantso anao. Ma! Ninazy nge tôbily tsara be igny! Ma zay ko nge raha tsara eh! Eh vantagna anah liane eh! Hum! Aza de mikoropoka loatra am raha magnandregny enao fa matoa izy nahafozo vôlanazy ray hetsy tô misy dikany io, mila dinihiny tsara alaigny fôtotro tsara alôha zay vô mitsofotsofotro sao de hafaka taôlagna bonheur aky fô. Ma izy koa za dliana tam place-na za tonga de efa nagnaraka azy eh. Ooh! Tsy possible mintsy raha koragninà zany Nicole e! Mila mandiniky tsara va aloha zay vo magnanognano tsô de fogna tany hoe koetrako antegna amle place magnanjany, lasa izy koa lasa eritreritra izy koa magnano toetsaigny magnanjany enao e! Fandinihana ena veboka fa tsy ndraiky fatana le raha. Zay nge tsika handeha efa nahazo vola. Igny misy taxi sakanagna aloha. Moange ke imo ange tsy ifampirasagna hely aby. Ya tsy magnino fa sasafintsika tô dimy aligny na basy koa zany edy raha mampialahelo anah. Ma misaotra anah Liane eh, tô ze fa vitako bazary ave agny fako fô ny tragnonah. Fa nangia folakandro mila tadiavina ady tany misy landau edy e signaler-nao izy fa tsika hiala hely ah satria ikikisantsika boka lalahy manambola be io ny andraso gnanaovantsika azy izy koa igny edy nanaovany azy. Mama mais mbô hela lahy taly toa za amin'ny fadiska fa antotry amin'ny sizy hely tô. Mbola tsy efa matoa tsy miala aketo mô za ady zarandrahogno magnanjany mô tsy tiako edy e! Wah! Ary na i mô meky hagnino, indra ma meky anah mahatonga anah mekimeky amizany. Zahay boka ma manomboka maraigny magnano examen de za aminjay hianatra leçon sady za mbô tiako mahazo moyenne koa. Ya, sady zao izy zanako, mianara tsara alôha hatreto satria mbola mahefa zahay ray aman-dreninà hampianatra anao. Fianaragna no lova tsara indrindra, mianara alôha e, mianara, aza mekimekin-degna ny lalahy zany fa hitanà raha mahazo papanao i. Ary za amy herigniandro tô fa tsy namana rindy hipetraka agnatin'ny tragno tô ato, ke dikan'izany karakaray tsara papanao i. Tsisy olo namanjio eky akato koa tsy enaze raiky. Karakaray tsara izy atavo ze raha jiaby ilainy. Ke na io moa mandeha aiza andeha hamery dada akagny? Eh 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 aza mandeha mivandravandra akagny magnano mandihy zahazaha akagny, mô za tô tsy hipetraka akagny zany sady tsy hainà mintsy tany himboako tô, efa za edy mahay ho azy, ary raha ambarako anà ko mahita zaha amy lalagna aza magnantsognantso zaha mama zany mô mahamegnimegnitra zaha zany. Wa mama ino moa raha raha Wa mama ino moa raha tiana atao amizany? Ana mama ko magnerika za tsy mila antsovigny mama zany. Eh tsy haiko eky fa izy zany kô magnantso zaho mama mitety lalagna igny tefa antsofigny fô modiako vavanà. Heky tsara be izy kô helahela dia ialako agnatin'ny tragno tô papanà tsy maintsy hizaha vaiavy fôgna. Zany antsôvy mama, mama niteraka anà mô za ta mama zaho kofa anao jena amy lalagna. Regninà raha koragniko zany aza antsôvigny lahy te. Wa mama nagnino moa zay tana magnano zay ary za tô boka mama tsy tiako tariminy reny kely zay zoa rô masiaka e. Hum tsy haiko zany fa papanà karikaraio de amizay koa izy mbô tsy mangala vaiavy hafa agnatin'ny tragno tô tsy hagna tsy hampijalenà zany. Sady eboka tsy ho hisy vaiavy ndeha hidriky akato zany. Azôvy ndeha hidriky handeha hiaritry maloto anazy agnatin'ny isan'andro vaky zay. Eboka mama tegna olagna amzy ke azô fô tonga papa nde WC hanasa lamba malotonazy e aza tô mianatra tsy afaka hagnano zany. Hum tsy haiky de merde nareo amzany efa nareo feky mahay fika ze hagnanaovanareo fiaignanareo agnatin'ny tragno tô ato. Oa Ramamana e! Ramamana! Ty seky ato eh! Mafana! Hitanà zany? Ary tsy ndraiky mbô falegna eky fandriagna ikao na manianà. Ya, zany baka raha fa nahazatra, na maniako. Zay izy eh! Ndao efa vita talinà nda karikaray babanà zany, atavy raha jiaby angatahiny zany. Zaho ana tofo tsy nahay feky, aha! Vaiavy zany mbô mampaimanin-jaza. Fa ny tegna aketo aloha hampaimanin'olo geda mandeha ambony fandriagna. Mbô manankôry eky maninao i ka midaboka agnatin'ny fandriagna i. Eh Frederic, aza midrika eto ao anao, makimaky anao io tsy tandrika izany, mitofogna aby zany anao mbola mivaravara akagny maky anah fa mitofogna. Zah tsy tia zany Frederic ndana izy ke miseky malôha. Oah zalah, afaka maso tiako plus karaha tanà io, ino ma raha mahazo anà i? Anà misehy e, tsy vitan'ny anà miseky, misahy misavogno magnitry anà fa za miseky amy savogno gasy, mahay homanitsigny fô anà ko miseky amy zy. Kosikoseh vatagna anà jiaby, lôhanà io aka fafôtsy aby amy loto, tsy hainà tsingôfo, tsy hainà ino, kosikoseh mafy egny, ary valiketik'nà tsikotsikory tsara be ny. Anà Prisca kosa na mpikibo. Anà aza raha tegna namoaka mitefa maso, tegna marigny zany. Lasa santoko-nà zay zany afindrana aminakà toy. Magnino ma anao sy koa mihinagna tsômatsiky regny manga manta fa tsy zaho agnanaovana sandokona agnatin'ny tragno toy ato. Tsisy resaka sandokona zany, zy moa voatery olo hanandoko tsômatsiko tsômatsiko fô zah tsy tia tsômatsikona zany fa natako solon'ny tsômatsiko, anah mila miseky e tsy sanigny mandroso aminah ny anah koa tsy miseky, haiky aminah ndana miseky sy kosikoseh am savogno mangitry aah. Te ho zah hita e. Anah mahery ka zany tsy seky mô. Afa misy rano moa ladosy akao? Oa Frederic, za ko moa vita angala rano sehana, nda zahavo agnatin'ny barika be ka zahavo ka rano zany malôha. Mbola misy ambiny rano avy misehana ny moaly eka. Eh ma rano avy misehako ny moaly kle mbola isehako koa zay io. Tsy efa misy antodin'elo eky agnatin'izany eka. Anà ndao eh! Afangaroharo za mahita anà mitsangana ake. Ndao eky. Hum. Ah zalah! Tegna tsy ary natako zalah eh, alao ka hihinagna zany andia seky. Fa tako fô akeo. Aloka zany ndi asa zany za mandeha miseky hein! Fa ndraiky grave raha tany madamo io he he! Fa iny ndraiky tsy maintsy alefitro fogna satria o avy amin'ny kibonazy fa mahatonga izy magnan'io. Oh he! Soa ihany nataoko vibreur téléphone toy fa tô dako regnin'i madamo koa hein! Asa ino ko raha nivolagniny. Allô! Azôvy moa io? Allô Jury, za Liane, za le nikoragna taminà narikitry banky tarô igny. Ah! Ya ya, ah, ke nanakory? Hitanà chérie oe, za io tokony mifindra tragno mintsy satria tragnonà akà tsy tiako e, mila vôla aminà za. Ah, hitanà malôha e, somary tapaha hely malôha téléphone fa za io boka mbola agnaty ladosy de avy eo zany za magnantso anao. Ah, ya ok chérie, bisous. Ah, hein. Afa tsy magnaraka jusque an-tragno téléphone fa mila am ladosy akato fogna a! Magnano tsy masaky minainagna anazy kay fa WC WC e! Calme na madamo, ino ma raha mahatetaitra anao? Igny anie ry zalahy mpiara-miasa aminay ka izy nagnantso za igny e! Ary ndeso atao téléphone anah fa anah hiseky, tsy raha handany vola hividy téléphone koa legny koa. Za mitagna azy anah miseky, za hagnantso azy. He! Zany anie le mahagaga za aminao e! Atsika samy misy téléphone. Za mihitsy tsary mahay misava téléphone anah zany. Téléphone anie sere mampiady e, anah aza mandramagna an'io. Ehe, za tsy mahay zany Frederic ny zao téléphone nama za de mila mitagna azy io, za tsy mila mahay zany, za mitagna azy na mampiady na mampafaty na mampatora, azonao hono izy kay zany. Ah zalah, tegna mandreraka misy raha tany madamo ty e, ty niany baka tsy ambela anah zany koa tsy azonah téléphone toy, tobasy. Aô, igny edy rehake aminah hoe ôlo jiaby agnatin'ny téléphone akato niany antsôviko aby koa mbola appel niany, appeleko fô izy niany, za mahay mikoragna amindre. Aza anjao misy vaiavinao ato niany, eto ko tegna ahaizana zah niany nin-janaka ato eh! Hehe, sôma tsika niany. Aza gaga edy anah madame Sikotra vadindre edy mandray téléphone io eh! Satria baka vadindre regny mamaraha otrenah io koa. Ehe zay samy mamarabaka atampony eo akato fa fisehagna nama zay mi regle zany. Tô tô savogno ko se tsara be ny hegnina. Oa zalahy eh! Tô ze aminah savony clean tô tsara ny solony saika am tô eh! Ehe miseha am vaoline fogna anao eh, adinoko mividy savogno zany. Hum huh! Ah tô aloha tsy maintsy ady agnatin'ny sio tô fa kosokotsagny akato malôha izy avy aminjay ho igny aminjay isehagna. Hum fa aiza ma tonga defa clean ataoko ela tonga defa isehako ha! Ambulance ovy olo nagnantso azy farany tô, entiko aza mitandregny azy. Ary zany misaonina? Matoa tô nagnantso izy tagnatin'ny ladosy ta misy antony. Allô? Allô? Anah moa zôvy azafady eh? Oa! Zah kony nagnantso anao eh! Ke zany edy baka le anah nagnantso zah mitsy baka le nitoniako anao hoe azôvy enao. Mazava kony question nakah zany eh. Ino ma antony agnantsovana ramose akandro mantsagna jiaby tô eh? Ah? Ouah, zio moa zany. Aza de miakamiakatra amizany eka ma cherie oe, courage fogna. Zay fa mazotoa nareo mitorimaso mantsagna e, za fa teo. Za tsy tia zany e, olo mantsagna ka ataonao manao zay manao mantsagna za tsy tia zany, anazonao hono moa zany? Oa, izy tô mora fa nitapahany amilay izy andeha Frederic akagny. Oa Frederic! Frederic naoy! Magnano tsy mibofo izy ladosy ka ndasy zoky aka. Misy ino moa izy io eh? Azovy olo misoratra vidange tô? Ah! Tsy moa vidange zany, tsy enao menaka vidange? Zy misy vehivavy mivarotra menaka vidange zay rô igny fividianako menaka vidange izy io de anah zany mivaravaragna tsy aka magnenogneno ary ena tsy mandinika re madamo e! De sôrako io mitseboka varavaragna io. Ny marigny tsy mbô maty Frederic e! Ndao basy fa mbola antsoviko fô ndraiky lesana ny agnatin'izy tô akato. Ela ny ela hazoko fô ny marigny. Manga eh! Tsara ange tragno hitanà ato eh! Sady agnaty lakoro, avy eo misy pompy, sady telo chambre koa eh malalaka eh! Eh sambatra ange anao eh! Otrino kinga fô ny tragnonà ato eh! Manga lafo kony rô izy mitanà tô raha izy hôlogno edy hiantoko azy moa izy kô zaha tsy pare ô aminah ngô kô hôfany tô ato eh! 200 izy hitanà tô. Ah ke ize moa fa hain'i Frederic hoe zany fô ny tragnonà ave izy fa vôngo agnefa izy tô. Enga tsy teny mahitsy moa koragna marigny izy koa tsy vognony aminjany izy za tsy nangala izy tô koa fa dikan'izany izy vognony matoa za nangala izy tô karaha zany efa nagnenky izy efa nagnenky hangala izy tô aminaha efa nambarako azy ary hitanà ngiaha vadiny moaly boka ngiaha nagnano nagnantsoantso za zay andro mantsagnandro jiaby. Na za hoa natafo hoe nampalahelo za baka izy. Teo izy nagnano nenanenagna za pa mbara nampiakatra tension na satria baka za mbola misy raha tavandrako vadiny de tsy nahoako aby. Tapahako taigny de mpitrik'ologna aminah. Hum havy ngiahy eh directeur ana. Tiako nge tôbilinazy io. Tsara kony izy io e. Sao dia mbô fa tsy tôbily ndraiky tianà fa izy vôkany e. Aleo ambarao azy e. Ma za nge tsy magnanjany e. Raha kôfa vadin'ny namagna zany, mitovy hoe ragnà satria nge na fa mitovy rahavaviky. Ka alma na fa tôbily mpagnatrika antsika miraindrisika harivariva. I tsy maintsy karaha zany fô asany eo amintsika. Ary mirekireky tara hely rô i karaha fanintsika edy e. Raha palipalasoky izy tsy maintsy azontsika fô. Ary havitra landoko ne, six heures zany atsika ve mandeha mangala i zero? Atsika ve mandeha mibalabala? Sa tsy zany raha tegna tianà ny moaly igny? Hitanao Nicole, izy tô boka fa tsisy raha vao nenah satria anah namagna ke, fa tsy tiako ambaranao izy edy inga raha ndikoraigniko aminah zany edy e! Tsy zany boka inga mô tegna tiako landô igny, tegna tiako tiako amy fônah marigny kony mô tsy haiko fôgna atako azy fôtony izy igny tsy miasa, ary fa hainah inga fiaignana ze mila vôla izy kôfa tsisy vôla boka izy efa tsy pareo edy, zany inga aza ambaranao azy sao de fogna izy mivadika atidoha aminjany fôgna. Ma ajanony ngia koragna zany moa efa miala akagny ko directeur anao e. Tegna tsy excitako ny tragno tô teo eh. Afa tafandeha am tragnon'olo ambadika akany za. Ah mbola tsara malôha reo. Ah mbola tsara malala. Akoragna ô. Ya tsara fogna. Ha! Izy ty ma chambre raiky tô fogna Liana? Aha, trois chambres izy tô ka chérie ô, mbola izy ambadika ka. Ah, za tsy tsy nasaiko za ko ohatra hoe chambre raiky fogna. Hum, an? Ke mandeha moa pompe jiaby reto? Ia, mandeha aby jiaby, rehefa nampiasaiko aby efa mandeha. Dikan'izany baka tegna afa-po tsara anà amy tragno toy. Ia, tegna afa-po za aminazy tô chérie ô, angatahiko eo aminao fogna mbô avoalao efa nisy tô. Tsy zany baka Liana fa menomenonakah zany tamin'izy tô tonga de efa seky tagno raiky tonga de efa efaiko afantragno jiaby. Ma za beky midrika aminjany chérie oe sao de fogna après an'izany misy problème atsika de lasa miala maigny koa tsika am vôlantsika. Tsika roa vôlagna fa isaiky veifenao alôha. Aa ya izy koa zany mety aminah fa tsy magnino atantsika zany. Ho za ndreky edy. Aa. Fagnontaniagna tsotra fô dininahy e, tiako aminazy mbô valiagna tsotra fa tsy hiady. Azô moa izy nagnantso za nomaly tinantsagna igny e, kara ninenanenagna tsisy raha tsy nikapokapohiny taminaha, jusque izy nivôlagna vadinahy zany, marigny mô zany? Liana, zima zany, zigny zany tegna mpagnampinay ka fô zigny misary lefaka igny, tsy hainah koa raha nandraisany téléphone anakahy igny. Non, tsy za koa niantso fa izy e. Aza atao hoe nandraisanay appel fa izy no niantso za mintsy. Tsy zany baka zigny fa mpagnampinay zigny de mety tia za izy de lasa nandeha nagnantsognantso anah tagny. Ke izy ze zany moa tsy mbô siahanao izy magnandraha magnanjany e! Tia anazy ke zany? Anah aza matahotra fa tsy maintsy roasiko izy am farany vôlagna io. Ya, zao fandehan'ny programme e! Nicole moa magnadidy tragno toy, atsika liana anvidy entagna ambony agny. Ia tegna entagna jiaby vidigny chérie e, fa hitanà tragno tô ndre na sotro araiky tsy agnatin'ny tragno tô. Aza matahotra na Liana, tsy magnino fa vôla 4 tapitrisa lanigny ividianagna entagna anah jiaby. Tsisy raha atahoranah tsy maintsy complet by raha jiaby akato. Ok chérie, merci d'avance aminjany fa tegna fisaoragna be da be fa mahafoy zany aminaha anà. Zay nge efa regninah koragnandro amy senah tegny andeha hiboaka aloha zay andeha hivanga raha an-tragno akato ke. Amboamboaro hely raha jiaby an-tragno akato nge ataovy pas chiffon regny le maloto jusque amy tokotany regny fa fafafa izy kôfa milamigny raha jiaby de amboary kena za tsy magnadigny anà sady tsy hizaha anà fotsiny. Oa izy kô amizany edy liana nangy aza matahotro e, amboary ke tako tsara koa. Ha liana zala misy sens e, tragno amin'ny tsara kô za izy tegna mahay mipetraka e, tsy mizazalala hafa eky. Tena io moa mamana mandeha mbola mba nafy raha indesina za tsy mbo indesina magnaraka anaka igny. Anà moa raha indesika hagnino? Anà mibodoko amy babanao aketo, babanà ve tsisy hôlo namana eninà ko handeha edy? Azoko tsara baka mama faharegnesako raha volagninazy anareo ro papa hisaraka e. Ia, fa hainà tsara, zany mintsy tanjogno anaha i, dia ialako an-tragno aminareo akato. Karikaray tsara papanà i tsao foaty fô. Ya mama tsy magnino koa zany edy araka ny dinikinà fa zandriko doko ampapako akato fogna. Zay, andraso zany tegna ny veloma miadana ao ka tsôha fogna tampoko aminazy loatra fialako ato. Asa tsy hampihetsiky tension nazy edy za hialaka ato tô niany hamono zanak'olo ko antegna tô niany. Oa, anao efa avy. Aza tiako tegna tsy kegna antso anao raha ke ndeha angala rano mafana amy thermos rô hagny. Zao izy Léopold a! Za efa aza tavandregny am raha jiaby koragninazy zany fa tampitry ny lagniny niany ny fidaoko aminareo akato io fambotibotiana zah magnary malotonao. Tampitry niany voalohany sady farany. Aza miasa loha aminakahy heky ary aza irigny mintsy koa za ndia hipody agnatin'ny tokantragno tô fa tsy ho hisy androny mintsy zaha andia hierigny ekato. Anao izy koa mbola magniry te hanambady Aleo mizaha vaiavy hafa no avin'izany kana zahavo fa za tô fa tsisy andro nidipodianako aminao eky, mety holon-kafa koa donc niantsovina vady fa tsy liana eky. Oa zalahy liana, tegna saikinao eh, saikinao mihitsy nandrotsaka zaha nandatsaka antsatoko zaha magnantoy agny eh, tegna tsy nampoiziko ndraiky fô vitanao izy toy eh, mafy aminahy eky eh, tsarovy tsara be ndraiky fa raha toy tsy sitraponahy eh, tegna tsy kiniako. Lahatra fa nahazo izy toky e. Tsy maintsy zakaiko feky. Ary eto koa za mivôlagna, za tsy managna alahelo aminà, mahazo mandeha anà. Fa Zagnahary ambony tatahovintsika ao mahita raha jiaby le nagnano ratsy amintsika de Izy mahay mitsara azy. De tsy ho fikirano koa anao maman zanako. Mahitava lehilahy tokony mba hatanjaka ary ho hisy vôla koa fa za toa fa hita mô anaty hilany. Eh, ato feky zay ny zanako misalolololo agnatin'ny tragno toy ato ô. Ary za aloha le resaka hanambady tegna fa tsy tsy vitako eh, za fa hijanogno feky fô aleo za hikarakara zanako toy agny, mba zahavako zany manakôry nohaviana azy. Haiky be izy koa tafiboaka amin'ny fiainana tany io, tsy maintsy vitany koa zany mandeha mitsabo za ho agny an-dafy agny. Humm ndi hitsabo anah jusque andafy? Magnonofy mantsagnana zany? Mbô eritreretina mbola ho hisy mora koragnina zany ze io? Humm zay fa tsy handany fotoagna aminao aketo aloha za eh! Magnano koragna mampalahelo akeo izy be ka za mijanogno. Za tô fa tsy hijanogno zany efa lanin'igny ny vitako. Diska za handeha. Zay fa za fa izy eh! Samby tsara baba. Fa tandragnanakah tsy maintsy somaiko tsara. Ataoko amin'ny maha mety azy. Aza de magnantsonantso za matetiky kony e! Sao de manahiragna za am tany mpitrahako akagny. Sady fa tsisy raha tokony ilana re za mintsy baka nde agnantsôvana re za. Kara zay, aza magnano mahay za ko mahita za am lalagna fa za fa disaka. Ah ya e! Fa teninakahy farany fogna maman zanako mba somary tsarovy hely agny. Mivavaho mafy fogna fa fandalovagna ambony tany toy agny. Zay fogna. Wa papa, tegna lôsogno marigny dôko mama igny eh. Ya e eh! Izy baka igny zanako lôsogno marigny izy eh, tsy nidoko amintsika eto fa ana ndraiky aza miasa loha fa nahaveloko. Mada tsy nampoiziko vitan'ny mamako ny papa mbola hiala antsika eh. Dikan'izany donc za toa papa tegna fa tsy hianatra satria za fo hikarakara anao akato satria anao io tsisy olo mpikarakara za koa tsy eke mandeha lekôly. Ny amin'izany zanako aza miasa loha anao. Tsy maintsy ataoko hevitry fogna zany fitako raha jiaby agnatin'ny tokantragnontsika ato fa na ndraiky tohizo fogna ny fianaragna satria Anao ny laharam-pahamehagna anahy eto. Aleonao mianatra malôha fa zaho ndraiky matokisa anah fa vitako aby raha jiaby. Zaho anie mbola matanjaka ilany tagnana anahy fa ilany foagna zany maty de ilany tô ihany mahavita mampiseky anahy fa somary mijalijaly fô mila miafy fogna. Mbô ino papa raha hivilomantsika tô? Vôla somary mbola misy 2 tapitrisa mahery zay iakazanako. Atsika tsy hijaly zany. Atsika tonga de hitarimy raha vôrombôrogno zany. Hitarimy akôho, hitarimy kisoà, regny raha tarimintsika, iompiagna zany. Regny edy bôka zanako mbô hita vôla malaky hely e, mba afahantsika roy mianaka tô iato miaigny. Atsika tô hitarimy lambo zegny papa, mbô manakôry eky fagnomezagna hanigny zany? Ehe, ana lera ny anaravagna avy mianatra avy agny, amin'igny ana magname hanigny azy. Ny kisoà koa ny zanako arakaraka fahazarany fogna zany igny zany ny rahan-dreo e. Fa zay fô zany mbola hikarama tovolahy arô igny. Hagnamboatra valan-kisoantsika ake hagnenoavagna azy satria baka tegna hividy kisoa mihitsy zay tanà zanako, ataoko vôkany dimy mihitsy le zanany madiniky regny. Avy eo ataoko fagnampiny amizay za atsika hitarimy dôkotry, drakidraky, akôho, regny zany atao fagnampiny de regny amizay baka zanako tsy maintsy miaraka tombo miaraka amy lambo reo, manjary lafo amizay izy avy eo. Mahereza zanakô, mahereza fogna fa na ta za malemy tô za babanao tsy kivy amizany, alifaso fogna ny fianaragna fa aza magnano toetran'ny mamanao ein. Za maraigny papa tsy maintsy andeha meri dada igny tsy maintsy aforosako zare raha jiaby natany mama tery igny. Manjary zany zanako ô, zregny baka dadinao, za tsy afaka hivôlagna anao hoe manakôry zany fô afaka mandeha agny anà mitantara fô hafatrafitranakah aminà fogna zanako, sao de avy akagny ke nde angataka amy dadinao, eh tsy mety eh satria bôka dadinao ndraiky dadilahinao agny tegna fa sahiragna afa tsy tokony angatahagna eky zareo. Oa, akory sisika ô! Ehe, tsara fô dada eh. Ary anah zany karaha tsy mahavila tsara be zafiky, nankôry manao atao yaô? Karaha na yaô anao avy eo maso mena, volo tsy voakarakara, lamba maloto, kapa tsy nisikinigny rango avy tagny, Raha tsy nagnano kapa anao goudron mamay jiaby io. Tsy zany zy dadah moa mama ndraiky papa baka nisaraka zegny mahatonga zah magnano tô io. Nagnino tsara? Tafiriagna mamanao niala taminare ta. Tamin'ny omaligny izy nirasa dia tsy hainay mintsy ny tany nimboany. Nankôry zany ry ramamana? Sao dia tokony hainao tany nomboany Liana zany? Oa, eh mahazoko tany nimboany izy moa ndraiky tatô. Hein! Tsy haiko hoe inona mahatonga anazy te hisaraka amin'ny i baban'ny zanany. Tsy haiko hoe asa nahita asa sa malaigny hijaly. Zah ko ndrô mbô gaga am raha natany Liana e, nefa karaha mbô nafely fagnanaragna natantsika azy igny e, ehe mbola tsy narahiny fô. Hein! De ino zany raha tany babanao ao zay io? Ao izy eka ô, miompy miompy raha regny miompy dokotra ve, miompy kisoa ô, zany fô raha atany eka. Aa! Dia manakôry azo manakôry fanomezana hanigny kisoa amizany? Ehe, fagnamezagna hanigny zo akandriky, ka za ravogna avy mianatra igny magname hanigny izy. Aa! Ehe, ke mba misy hanigny hoanigny ndraiky moa nare aka? Ehe, papa ndraiky tegna mbô nandiniky satria fa hain'i mama hitatsy tamagna tadeny kajy vôla hely zay ho izy. Ehe, le are tsy hôgna fô boka tegna nampamboly za. Avy ake volagno am babanao agny fa ho avy akagny za sy dadahinah ndeha mangy azy igny. Ah tegna tiako hita ravinanto zany, izy anatiny sahiragna, tratra mitery, marary, malemy, eo mihitsy tokony ilainy vadiny, eo ndraiky vadiny nilefa, ha! Za ko mahita liana igny mafy teny ameko azy, mirekireky voakasin'ny tanagna mihitsy izy vangoko tefa-tsofigny agny, za tsy tiako vaiavy sarotro anarigny magnan'io. Zaho matoky fa mety misy raha mahasorogno azy doko ambadimbadika ekagny e, mahatonga izy nandray fanapahan-kevitry karaha igny. Ke anay ndraiky moa mbola nampianarin-jare na ekao zafiky. Eh za tô akandriky tegna mbola mianatra moa tsy nikeny papa za hijanogny fianaragna zegny. Ah menara tsara anao zafiky, tegna ataovy tsara fianaragna, aiza mijanogno zany. Raha ohatra ka misy mampanahiragna babanao, mandehana aminay eto. Fa koa mbola mombamomba anao vitanay ndraiky dadinao. Satria anao mba reharehan'ny fianakaviagna, anao mba zafinay voalohany, tsisy zafy eky zahay. Ke raha tiako koragny zany, mianara tsara. Aiza amin'ny maha vavy mandeha atô. Tsisy dadinao ndraiky tsisy dadanao eky eto koa tsy zahay. Zany edy baka nahatonga za nandeha aminareo atô e. Za mahita anah i zafiky anah i tegna fa geda ry tovovavy koa fa tandremo eh sao de magnano lalahaka hitanah raha mahazo hiadanah fianaragna fô raha ataovo ataovy hevitry koa zaho anah baka i. Ehe, marigny zany, sady regniregniky anah io angala baka ato ho ato, ataovy hevitra azahoanao baka anao koa azonao io, mianatra amin'ny université anao, zahay ndray zay ndraiky dadinao manohagna anao amin'ny fianaranao amin'ny université akagny, eo koa moa babanao miaraka zahay jiaby manao taogna anao, fa mamanao zany tsy maintsy aninenany foana io ndray andro agny, na zanakanay mamanao maregny aminakay koa hitako, tsy maintsy mandeha aty izy, resaka volagniky. Ke nagnakôry eky babanao nahita izy niala tantragnonareo ta sa tsy tao babanao izy nandeha? Ma nafalahelo ny papa tao ana zahoko ne teo mbô nalahelo raha izy lalahy doko zany raha tsy nalatsaka ranomasonazy. He kede e, agnatin'izy marary be magnanigny mila namagna adiny lahôsagna. Za malôha ka ty am zanakao igny koa hitako maregny aminakah igny tsy mahazo anjara lova ato izy aleleoko manome lova zafintsika io fa koa olo ho lefaka tsy manjary anarigny za tsy mila aleko tsy nanaranaka mitsy zay. Mandigny azy zaho mitsidika am tokantragnontsika ty. Tss mafangaroharo za na mahita izy. Zay, ndao atero zafinao ka ty, atero izy miboaboaka am lakoro agny na jusque amindreo agny tsy magnino. Za mitagna lafiny teknika ato mandoky na alikaligny anao mody. Fa tsy tiako izy mandeha manokagna agny dia pahereo izy sao de mivaha. Toe-tsaigninazy amin'ny fisaragnan'ny baba ndraiky mamany io. Ah, ary zahay ba se ndeha fa andro ndreko nefa ho aligny eh. Veloma dada eh. Ya, veloma zafiko, veloma fa aza miahiahy ianao ary aza miasa loha, aza malahelo fa mbola eto zahay. Ary tanady, tamin'ny mama nandehako za tetsy hamono tegna fa papa fogna nalakilaky nanambitamby zaho. Humm aza miditra zany zafikay zany tsy mety mamono tegna zany. Ary alefahagna mamanà zany efa hainay raha tia tany zany. Hitanà zafikay koragnan'i dadahinà tay, anà mandova fanagnanay jiaby rehefa tsisy nihin'ny mamanà na tapa-panjaitry. Dikan'izany zafiky ataovy tsara fianaragnanà fa tsy raha tokony hampatahotrônà zany. Ma misaotra anà dada nagnanatra za tegna lasa natanjaka mintsy ko za nareo mikoragna anà zegny ndreo eh. Ah zalahy Liane e! Tegna normal kony e! Tegna vaovao aby raha jiaby agnaty tragnonao ato e! Tsisy hoe mbô tô hagny fa helahela nampiasaigny. Tegna mbola vonokoarigny mintsy e! Raha avy tandafy moa zy reto. Aiza koa moa nisy raha avy an-dafy ke? Tegna mbola tsy nandeha tan-dafy ke entagna avy an-dafy. Tsy zany ju fa magnania manambady deba zany e. Raha jiaby vaovao hatramin'ny sotro vaovao. Vaovao aby jiaby hitanay nivaingaigny niaraka aby jiaby tsisy taloha tafara zany. Hitanà Lando e! Tegna vaovao kony raha jiaby atantsika zeto e! Rêve-tsika vaovao Ehe, hitanà ze akôho dimy na tarô ty, zany kony tsisy dikany akato e! Nefa tsika ôlo telo, raha jiaby complet, raha giagny na ampy, aa misy tômpiny fô tsika niany Lando e! Sa karakôry Lando? Ah, hitanao Nicole, na za hitanà anie tsy te hody mintsy e! Karaha toa andriato fogna za mahita chambre telo mintsy misy kidoro entagna feno jiaby, tsisy te hody e! Eh môramôra anala ndô o! Ny any ndraiky ianareo kô ho andrekato tsy magnino fa afaran'izany efa miala tsiny moa tsy mandray vahiny intsony eky e! Fa tsy mahazo mandrekato eky re fa masiaka debanà. Sady za migiaka toatoaka aby reto tsy de tiako hainy debanà akà mintsy satria o efa hainare place-nazy directeur zany de tsy de tsara loatra magnano lef kara reto hitany. Ah hein! Mbola ho tsaroana koragnana zany. Ah, hitanao Liana, nagnino moa kô raha ôhatra zaho magnano mpagnampinareo ato zany e? Satria baka hitako anà zay raiky fogna akato, mba tsara zany anà vadin'i Deba zany mba tsara mianjogno e! De za fô zany magnano raha jiaby ake, mamafamafa tragno, magnadio zany e! Za izy kô hitady olo mpahandro zany efa tsy mandeha lavitra eky fa manao finakà io fô ampidiriko akato. Fa izy koa na ndraiky hiasa aminakahy akato tsy magnino fa ataoko gardien mamafamafa tokotany, mandrozondrozo fleur anakahy regny egny sa karakôry? Ohohohoho! Hum poa! Aa za ndraiky tsy mety client eh! Hum hum! Gara vouloir gardien! Wa mbô ajanononareo eto koragna zany, atsika kony mirevy fa tsy resaka hitaditady asa zany koa ah! Atsika ze efa fotoagnan'ny fanaovagna fety. Zao izy e! Tiako ampahafantarigna anareo roa mitram mintsy le raha fa antony agnanaovantsika figifigiagiahagna tô zany ny antony dia za nahazo tragno vaovao, nahazo vadiagna vaovao, nahazo hentagna vaovao de zany hoe zany tsisy raha akôrako ato e fa vaovao jiaby. Amin'ny magnaraka rô zazontsika magnaraka zany. Mahazo tôbily vaovao koa tsika. Sa karakôry zany tsy pare? Oh Maliana mbô somary tsinjovy hely fogna manafo e! Za kony olo tsisy raha atao e! Tsy mbô misy place hely zalah agny mbô idiragna amy ary e zalah olo fa vadin'ny patron BM tsisy asa io. Zao izy e! Anare i bka namako. Tsy de tiako loatra zany anare nde ataoko mpagnampy anahy nde fikiriky nde hirihirahigny antragno ao ka tsy tiako kara lasa magnambanibany anare zany za. Fa zany hoe zany anare kofa mody de samby partageko zany areo e, samby ameko vôla zany are. Ameko 500 mille par tête de agny anare samy mahay mikajy le le kajiny akagny zany. Mbô mahay mitantagna le samby amegny azy. Ah, ary zao basy izy liane e. Koragna tô zany tegna fa hela izy tsoko ambarako anah fô. Enara jiaby mandeha ny fotoagnany, ale tonga de efa potserika masom-boanginy. Za hitanà io liana tegna manam-pitiavagna anà zany e, tegna marigny. Fa noho ny manafo zany tsisy hazo toraka de tsy maintsy taraiky zany e, de lasa mpanam-bôla zany no mibata. Anjary nagnano zany koa koragnanà. Ehe e, aza asiagna koragna magnano zany fa lasa mampisy olagna amintsika koa zany e. Koragna fi firevirevina entantsika aketo fa tsy ndia koragna fitiavagna zany. Efa nivolagniko anareo teo e, revy raha ataontsika aketo fa tsy resaka fitiavagna zany, amin'ny magnaraka anareo mikoragna zany, antsika zay fotoagnan'ny firavoravoagna fa hoana zalah le akeo ah zalah. Zany edy e, mbô atavy raha mahamamo anao io fa aza mikoragna raha magnanjany, sa anao efa mamo koa nahavita nagnaboaka teny magnanjany aminahy. Aiza koa io e! Na za ary mbola tsary nagnandragna mihitsy tamin'ny toaka reto. Tiako zany le za tsy mamo mintsy mikoragna izy aminao e, satria baka halako sao de oh koragnan-toaka zegny moa andraso zao fa tegna sérieux ninakahy igny liana e! Anjaranahy zany mieritreritra. Ia, efa regniko ndraiky zigny fa eo antsika mahita azy alôha e, amin'ny magnaraka koa manohy azy. Tsy ndraiky mbô tôbilin'ny vady keky lahy tô mijanogno moron-dalagna tô eh ito tsy hafany eh ary nagnaiza fogna izy, izy nanagna andeha hiasa nefa tô ndraiky tany ahitako azy hum kô masiopoitra fô ndraiky ny marigny amy raha tany Frederic igny eh. Ino tsy nijanonan'ny tôbily tô amy bureau-njareo areo ô? Misy raha tsy mazavazava malôha e, tsy tokony eketo agnajanonan'izy tô. Izy na misy tany ombagna zany fa tsy fatany magnantô. Andraso basy idirako agnatin'ny tôbily tô izy avy ake avy akagny zah tsy raha hinenagna. Tsy hinenagna zah zavako raha tany fa iniany koa misy vaiavy he! Kalmeko moramora fa malôha zanako tô fa karaha tsy ho tagnako e. Ho androandro lesy teky za am CG faraka ato amizay za tsy tandre satria izy bako misy namagna tsy mety nde tany avy faraka ato fa tsy maintsy elôka fô eto amizegny za mizaha fihetsiky ndre roa kôfa commence ho ratsy tonga defa goeky izy midriky avy akagny kofa haiko hoe sipany goeky mafy ary za koa hitany tsara be ny zabikibo tsy saiky nivaliagna. Za tsy ry tsy magneno kô tsy bazarin'ny herigniandro atantsika e! Za aveke mbô tsy miboaboaka tragno karaha vadin'ny patron jiaby regny. Ya, mety mitsy nà zany Liana. Aleo zany bazarinà herigniandro atantsika ana avy eo sy mahazo mandehandeha miboaka zany ana ankoatran'izay. Sao kely mbola hitako anao tsy magnano bazary nefa mbola hitako mandehandeha agny. He! Miady antsika Liana e! Satria boka hainao amizeo tovolahy regny mahita anao magnaramaso aby zareo ha! Regny le tegna tsy tiako. Ary itsika tô mandeha hongotro fogna sa andeha taxi sa nandeha tôbily? Aa atsika tsy mandeha totro tsy mandeha taxi zany. Za ndeha tôbily fa tôbilinakahy najanoko rô hein. Eh ravoravo eky za zany chérie hoe sambako mbô itiky ny tôbilinao i. Sady ianao amy devant o amizay zany mba hain'ologno anah fa ah! Vadin'ny directeur iny he! Ia zany mintsy boka chérie tiako mbô sady za tody mbô presenteo amin'ny namanà za ko tsisy olo mahay za miaraka aminao e. Ao, midira amin'izay na lianina e! Tobile efa tohagny, andeha tsika. Ia, aleo sokafo edy. Wah! Ah iny! Merci chérie. Ma chérie tsara tôbilinà tô ô! Bisous hely edy chérie ô, za mbola vo sambako mitikigny akato mbô asiagna bisous hely e! Wah! Eh eh! Ya ya eh eh! Tsy magnino e! Eh! Io zany raha tanà Frédéric i fogna masetry anao ato. Oui! I i ino ma raha tanao akato ino? Wah! Azao moa i chérie e? Hey, za tsy hainà ve avy to andasy basy humm! Ino ma raha tanà io e? Aza goena magnano io zanak'olo io. Oa, anà ma raha mon'olo. Ah zalah! Za zay zalah koa tsy nalemy tagnagna hilany nagnantô daoko naronaro daoko le biby nitarimin-tegna eh! Aiza zegny tegna malemy iny ndraiky mbola nahatarimy raha hely ho an-Jagnahary fô tsy avy amy tegna tiavan-tegna azy fogna fô fahasoaragna edy ndraiky izy ambony ao ary sisikandraky nandeha nividy mongo bazary tegna hela koa e! Sa tsy tonga nidy mongo hely nitsasaka gony igny? Eh tsy tokony tsy ho tongany ndraiky e! Haa! Tegna nitarimy marigny ry Ravinanto tô tato. Za mizaha kisoa tarimin-jare ndreo, tegna fôndry, dôkotry, drakidraky, tegna fa mameno tokotany kony e. Ah! Akôry ato Ravinanto ô? Eh, papa! Akôry agny papa? Eh eh! Tsisy kabary loatra fa mamangivangy areo rivariva ah. Eh eh, fa isaoragna edy re mahatsiarotsiaro fô ato ô, mamelon-tegna manôkagna. Ary aiza moa mama avy tagny tsy nindesigny? Eh eh, izy baka mandoky an-tragno agny hay nao vaiavy koa fa harivariva mikarakara an-tragno eh. Mbola ho avy ndraiky izy hamangivangy anareo ndraiky eh zafiny atô aminao atô. Ke magnakôry fivelon-tegna akato, manakôry fiompiagna kisoa karaha hitako tsara zahagna izy ndre. Eh eh, ia eh, ato ô, magnano azy eda fô izy tô ndraiky kô natanjaka edy tagnana hily antô iagny. Donc tsy nagnano kisoanay eh, naronaro nify eky fô izy any le mba takatra ny hegnonay eh. Fa isaoragna edy ndraiky Zagnahary nagnano izy re. Eh eh, efa hita tsara izy ndreo Ravinanto ô. Fa ny tena diako aminao aty io tegna hampahery anao zahay io Ravinanto, zanako mihitsy no lefaka e. Ary anah mahazo manome toky fa hitsiditsidika aminao tô matetika zay satria anare moa fa nifampiteraka efa tombo taolagna amin'ny zafinay io. Dikan'izany efa nanapa-kevitra mihitsy zahay ndraiky mamanao fa. Io zafikelinay io tsy azovy zany fa Siska no handova fananana tokony anjaran'ny mamany izay lovainy aminay akagny. Raha ohatra moa tegna misy ilaigny zahay, aza mihafahafa anao Ravinanto magnantso fa avy zahay. Na amin'ny asaasa madinidinika aminareo eto zany na salasala amizany, vitainay io. Ke za saika anontany foana Ravinanto hoe magnankôry eky anao hanome hanigny kisoa reo? Eh, tegna amin'io koa ny papa fa nampiasa hevitro feky eh. Izy eo tegna nividy le misy tahony feky amy siô re, mba sana ndesika amy tagnagna, sana ndesika amy vava, raharahako nisy tô eh. Zany? Eh eh, zany tsisy raha tokony mahakivy anao zany Ravinato. Tsy maintsy mbola ho avy foagna ny anjara masoandronao na ho ela na ho haingana e. Fa io moa fa lahatra efa nataon-Jagnahary io. Dia courage fogna anao e. Azafady papa papa zay hi tegna taraiky e zay tabaka reraka de mbola nangala disque tam lalagna. Wa zalahy e! Ehe e! Wa dada moto mbola tsara dada he. Eh tsara fô zafiko fa ataovy hevitra nampianao babanao io eh! Tegna aiza mora kivy mitsy anao fagnampiagna izy. Za mahita velontegnanareo ndre mandeha tsara. Tsisy raha mandeha amin'ny tsy izy zegny. Hitako kisoanareo mitombo, miteraka, ny drakidrakinareo mitombo koa akoho amam-borogno, ehe e! Ataoko angamba fa tegna agnavotrareo izy io amin'ny farany. Ke hono hoa Ravinanto, i Liana moa tsary ndraiky mba namangimangy anao tato mihitsy taoriagnan'izy nandeha? Ehe, tegna mafy kondranazy zay toy ato baba e! Afa enim-bolagna zay nandianan'i Liana. Na mba misidiky zahay ho ato. Izy zany any vavy tokagna hely tsara ndraiky nisidina eh. Raha fa nafoy ny fokony zahay toy ato eh. Atakory eh. Zany ke hono hoa, fa herignesanao izy moa zany nanambady sa nagnino? Moi, zany ndraiky eda fa tsy aiza reboka vaiavy eh. Avy eo izy tsy mipetraka aminay ao ato, tsy mipetraka aminareo agny. Aiza kay izy andeha hipetraka manokagna, izy olo tsy miasa, tsy maintsy magnano zany feky izy miaraka amin'olo. Siska ô! Oa Siska! Eh manao igny eh! Ô! Ndao diovy hely lôkalôkan-kisoa reo aho ody. Ya, azy virike ndraiky papa tsy maintsy atako fa zay mbola magname hanigny vôrogno reto. Fa ho zaho edy baba. Aa! Sao de fogna na mba. Mahita ologno mbo vidy kisoa le mandeha Taninarivo regny satria fa tokony handafo baka zahay io amzy reto ato. Ya, za mahita izy ndreo ndraiky fa maromaro gedageda izy reo. Ya, fa tokony hihinanam-bola ko ny sanany e. Ya, ary fety io koa moa miha marikitry, hay be sarotry mandafo reo. Ya, eh eh, ko mahita couloir ya da eh eh, tsy magnino vao maika tianay fô zahay toy baka fahitanareo ô, Ya, ya. magnantôy. Anah ndraiky aza matahotra anah fa za hikoragna amy mamanao fa mamanao baka. Mazàgna mandeha bazary de miresaka aminjareo de ambarako izy ndraiky raha zany. Ma tsy ndraiky mamako eky direct amy vaiavy igny miala ndraiky ataoko goûter fa hoe wa mama! Mama! Boss! Azovy moa izy antsoviny zaza reo e! Anah donc Nicole e, za tsy mananjany kay. Ary efa anao ody ndreky n'olo zahavany zindreo e! Azovy aminay roa mô olo atana mama zany e! Ih vaiavy namanao e! Wa mama za ze eto tana sarotsy he, za io ko mama tegna ty hina mbô me goûter lah e! Za hiala anah zaza tô, za tô mbola tsy niteraka zany anah tsy zanako. Ana tô mivandravandra anah mamela tafamaso anah mela ke. Miala ke f'anah masiso. Mivandravandra man maimbo taingo soa anah oui nah mela ke. Zahà fogna izy. Ya mama tsy magnino fa za andeha, tsarovy ndraiky mamanah tsy maintsy mbola hitady za fô. Za ndraiky ngia mahita zaza igny, igny rô tsy lefaka e, satria izy mbola mpianatra, hitanazy mbola magnano blouse igny, sode ndraiky zigny zany kanaly iany e, atana sary tsy hay ok, volagno ny marigny. Hum anao mo nge raha olo nanankory anakahy mo nge mbola mamo an! Fahitana zazikely olo materaka olo geda be magnan'igny, za ko mieritreritra igny fa mandeha 18 tagno ary za hitanay mbola 25 tagno tsy mahavoateraka igny. Was. Piky! Ehe eh, za ko gaga nahita vaya velona manarete igny eh! Azao ma zigny eh? Aiza sigara nampividigny anah o, mbô za tia raha magnani. Ehe eh, tô ndraiky kony izy eh! Aiza igny teboka lando o? Liana nantsoavina eh, mama, mama! Eh zany aminjay tegna nahagaga zaho eh! Moa ke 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 Liana zany moa fanteraka? Ary efa geda zigny Liana? Eh, ovoanare koragna zany fa commence tsy hifagnaraka aminah raha tanare io, za fa mivolagna aminare za tsy niteraka mbola forcevinare fô za miaigna anah, are moa mila ino, tady vadiako are io, fa hitanare zazikey tô torotro sôran'igny, sôra karaha lapoaly igny, karaha batata voasidia, za tsy maman'igny. Bon, izy koa zany basy ialantsika koragna zany e, aleo tsika hiala e, satria ao tsika telo mbola tsisy niteraka, mbola magneva tsara dia raiky. Zay. Mbola dia aza anaty tôbily tô ihany antsôviny liana io. He, tandrignesana raha koragna. Fa i bako tonga an-tragno ao, atsy tsy gnantsôvagna zany aka fa tsy maintsy tabitabain'ny madame ko niany toy. Ary izy niany ko hasiko amin'ny téléphone, volagniko tsara hoe anaza mbola magnantsognantso za fa mbola ankilan'ny madame be ato eh, tsy afa-mihetsiky. Zay, milaza antsôviky. Misaona téléphone anazy zany. Allô? Allô, karakôry, ino ma fandehan-drama? Oa zala! Aiza ma tompony téléphone ingahy? Tsy anah ko rô nividianako izy io eh! Hehehe! Calme anao, aza mora andesindesim-po magnania maître a! Zay fa tapahako eh, avy eo koa. Oay! Allô? Allô? Andraso antsofiko ndraiky, maregny tsara izy niany. Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message après le bip. Fa ny vononin'ingahy zala téléphone eh! Hay! K'aiza ny liana ty misaoma ratsy koa? Maregny aminahy tsara liana zay mandeha miasa folakandro ake. Zay, ambla aminjay aza niditra an-tragno akagny. Asa ino ko raha volagnin'i madame tô niany? Sss! Zay efa vola otrino lany liana akagny nefa izy magnano raha hafa ndraiky. Ha! Raha tsy hitanao edy mbola tapitra hinanagny eny magnano mandondona magnano iny. Ary izy koa latsaka ke kapila eke manankôry tsy ho vaky jiaby. He! Za prisca elanao eh! Elanà za ho santoko-nà aza fihinana aminakà! Za hitanà tegna mbola misy raha mampiasa lohanakà mitsy zay io. Hum! Miasa loha aminjôvy eh! Miasa loha aminjôvy! Afa vaiavy hely igny koa na za akato tsy iasana loha ke vaiavy hely igny iasana loha! Manjary mandeha na Frederic eh! Na kofa tia ho azy mbla za akato ndraiky kibonakà! Tô tsy maintsy voatarimiko fa zaza hely tô. Mitataidy anà o sôrany anà Stefa maso akeo! Za tsy hihinagna fa za hoandry! Za ve mandeha miasa. Mihinana na Frederic, mihinana malaky anà. Mbô zahavo kaboka nividiky roboka ake fogna, zah tsy tia zany, hasiso keboka hanigny niany. Anà mihinana, forcer hegnina. Sa anà fa voako raha masiro taminazy tagny mivolagna fogna. Hena zao moa le tana tagnatin'ny tôbily migoegoenao igny. Igny namagna fô igny mpiara-miasa. Ary iza raha tsy mangala olon-draha mekimeky magnanognano fahatany fô reo. Za zay hitanay vola amandy mandao 300 avy am rana tanà igny fô. Oh lam lamandinino ake 300 nafa temegny azy ke za kely fa na atreho agny volanà Frederic moa voavidiko telo zolony zanako. Mihinana na Frederic fa za za kely fa anao anaky neny commande ataovy tsaramaso miaro hena tsaramaso miaro hena hasiso keboka hena iny ihany mihinana malaky enà mblay enà force kihinana mihinana. Fa za anie misy raha mahagaga za e! Satria baka aloka za vao miasa avy agny mandeha miseky izy teo fa tsy fisehagna eky tonga de efa homagna. Ehe mihinagna anao voky anà mandeha miseky mihinagna malôha na zikey malôha samby hafa zany avy ake nisy atao telephone anà zahavako anà kofa miditra akato za mila magnaramaso anà asa raha mbola nagnantso koa vidange nao igny eto aky izy nidazidazy aketo sao fô ndraiky baka ziva avy tagnatin'ny tôbily agnatana vidange aa. Anà madame kely mety olo hoe mpiara-miasa aminay kely mivarotra vidange aminà an! Mpiara-miasa aminay igny za, olo hafa olo mivarotra vidange zany fa anare mihitsy tsy tegna lahonin-draha. Igny telephone zany zavo zay raha hitana agnatin'izy io aka, asa misy ino aka? Ary karaha fa nifafana agnatin'ny repertoire akato vidange igny e! Ha! Ke igny boka fa tsisy raha ilako azy, afa tsy mila menaka vidange ke sika tonga de nifafako aka numéro nazy. Zany zy io, asa frana koa na mila menaka vidange zany. Satria boka izy zay nifafana, mety mbola hilaina ako amin'ny magnaraka ahy ampidirina ao akato koa. Ary le raha tegna mahagaga zaha aminà boka Frederic, isan'andro anà minanagna mila mila menaka vidange, nefa antsika tsisy sarety, tôbily raha ndo ampiasainao ake. Za aza vendrovendrona fagnahy Frederic. Ah are zany koa na tsy marika rana re zany madame ô! Savilin'ny bureau-nakà ka o ny varavarananazy akà mila vidange zany ne ny lakozia o e! Mihinanana fa mbola ho hitako fô ndraiky zany. Zany tsy maintsy hipoitra fô ny marigny. Mihinanana fa za tsy afaka hihinagna aminà sao de fô fikoko aminà lapoaly feno steak. Ary vaiavy ty zany re lasa mirobaroba tsy dinihina izy zay bikibo mbola mara karakarainy zahavo zay io tsy vitan'ny hena ndraiky tsaramaso mbola misy steak koa keo hein mbola miainany tsara boka fiadanagna anazy agnatin'ny tragno toy ato fa za efa fa tegna tafiditra salon marigny am liana igny satria baka depense-nakà fa maro aminazy igny or izy nagnampitry lalahy hafa koa ha! Hofantragnonakà ty tsary mandeha million zany fa ninazy igny un million nefa izy mbola magnano sary neuf fô. Tsy maintsy tapako ny famatsiam-bola mandeha aminazy akagny. Embo any tsy balabala. He. Anio akama raha mivavaka sa raha magnino ô ka raha mondriky tsy mety manoatra hanigny. Mba hela vavaka anah io aho e, mbô atao voamaine e. Oa zalahy e! Ana ikamba raha mizaza homagna fogna, za te mbola nivavaka, zay efa tapitra amizay vavaka anakahy. Ah Zagnahary eh! Tegna commence nanignena ko anarana ataoko zanako igny, tegna meloko anatrehan'Andriamanitra mintsy ko ny zazan'ireo eh! Satria natako sary tsy hay mintsy izy nangataka vola taminahy natako sary tsy hay. Manafy taminazy igny eh nanignenako eky zigny Zagnahary mô tsy haiko eky gnampody zigny mô fa lôso. Ary haiky tsara izy efa geda fa misy fagnahy. Nalahelo izy nangôtsiko hely fôna azy naharigny izy natako sary tsy heo igny. Haiky tsara tsy maintsy natany tônga am papany ekagny fô igny. Ehe tsy haiko eky atako zany eh. Tegna regny le nanegnigny aby regny ko ny zazan'ireo eh. Ary fiainako ato amin'ny efa tsy hay fiafarany satria efa commence miady am tompom-bady mintsy koa zahi. Tsy haiko etako eh. Izy koa misaraka i donc tegna mipody amin'ny ery vadiko agny zah eh. Tegna zany feky hevitra hitako mety farany. Le tegna tsy maharesy lahatra zah nde mipody aminazy baka le izy le zah magnary maloto anazy tô mintsy ny tegna tsy mety aminah. Fa nefany zareo ka karaha regny k'efa miompy kisoa, akôho, vôrogno, mety efa manjary zare zany akao ana. Mafy tsaratsara. Fa le impody aminazy le manasa maloto anazy tô mintsy ny tegna mahafôladrazagna za mahakamokamo za. Mety efa matanjaka donc izy zay matoa mahavita mitarimy raha marobe magnanjany. Ah! Pike, chérie-ko! Reraka e! Satria aho tsisy tany narindriny mintsy ko ny zavogna savogno mangitra e! Lavitry marigny tamin'ny dokany tarô igny tsisy koa ke tsy maintsy nandehandeha lavidavitra e! Ah ia, tsy magnino ary savogno ndraiky ny vidina. Efa ao izy e ladosy ao. Zay, mantera aminjay na fa aloka zay seky aloha misy koragna atako amina hely azafady. Aa ia, tsy magnino zany. Tsy zany bka raha ambarako anah fa sode fogna anah izy ko avy ake patron nah ande hagnano sary lefaka aminah akeo haneho fitiavagna zaha sa ka volanke aminah moa nintsika mibarakeo e zah tsy tia zany izy kofa avy akeo izy place nao aminio anao anadahy regninah zany. Zany! Huh! Grave koa raiky zany e! Ya! Fa izy koa fa tsy eke ndraiky izy mipody normal fiaignanantsika roa fa sao de manapaka tsôtrontsika fô boka raha tegna idôngoko aminazy. Ehe! Zany ndraiky kony lianina vitako e! Fa amin'ny entsoy eto zalahy ndeha moniagna raha magnanjany! Grave lianina! Za tsy mivaky loha vavan'olo zany e, fiainako dia fiainako foana fa tsisy olo mamelogno za zany. Hum! Za nisy avy am tôbily zany e! Efa commence le raharaha a, anadahy kena ok eto. Regninà zany? Aô, oui ranabavy e! Andraso zagnany tagnatagna famafam-belana igny. Hum, heky edy e, magnano valilahy aminazy igny. Hatreto aloha magnano zany. He, azovy koa mangia magnano miboaboaka avy tratragno avy tao, andeha mafamafa lavarangana tô hony. He, sa toa le nandray téléphone niaraka tamin'ny andro araiky igny? Maregny tsara izy niany. Ah, valilahy, salama tompoko ô! Mandroso anah valy fa antragno ao izy. Aa, za ma valilahinao, anah zany anadahiny. Yah, tegna tsisy fagnariagna mitsy zahay roa, zokiko izy igny. Wah, mandroso ry e! Hafa regniky tôbilinà nijanogno an-tany kay, mandroso. Fagnontaniagna araiky malôha liana napetrako aminao e, azôvy lalahy niany nandray téléphone anakahy tamin'ny mantsagna igny? Mbola tsisy finaritriko ny chérie-nà fa hitadihy malôha aminah e. Hum, tegna tsy tiako fandraisan'ny téléphone e, impoli tsy mahalala fomba. Azôvy ngiahy igny za azôvy? Sa tena horiko entagna jiaby de tapitra ake fiaragnantsika roa? Zany tadiavinà? Ah zany moa zio chérie aza magnanteny magnanjany boka mô tahorako masiaka anadahiko nandray téléphone izy za mbola niseky ta la douche de izy nandray appel. Hay, ary hafahafa ndraiky fandraisan'ny téléphone teo eh! Tsy anadahinà mitsy fanaovako zay ty fa miaraka aminà mitsy. Tegna ambarà marigny liana eh, ambarà aminakà ny marigny fa anadahinà sy ny za zôvinao. Anadahiko za, ino moa raha mampasiaka ana misikeza? Halako olo satro agnazavagna raha magnanio. Mbola tsy moasa fona liana, raha fahitako be téléphone hafahafa be igny. Hafa izy zany zalahy eh. Anà moa liana tsy te moasa na maso tefaka eh. Tsy tena tsara be ndraiky depasse-nakà fa maro be aminà igny. Igny nenao. Oay! Halako edy zalahy olo malaky mikasi-tagnana magnanio. Amosa sa tsy amosa? I igny nenao, halako tsy mamosa e. Mama, hafa izy zany Frederic e. Ah mamako. Zay. Aza mamosa anà fa eo anà. Aza magnanifaka anà. Fa regniky naresaka aby zao tantany tagny. Ino moa izy ty? Zao izy nge ha, za fa tsy mila zio, araiky anah tsy anadahiny, anah le nandray téléphone teo, haiko ny feonao e, mbala tsaroako, anah mitsy zigny, za tadiavinareo hitanareo kisenke fogna, zay fa andeh za, vlom nge zina ko mafy. Sady efa tsy voany aminah ngiah, za olo miaraka aminazy, ary inga veloko ambarako anah tsara zany. As! Ambarana tsy efa maro moa volana ny laninay zay. Aoka eky mangina anah, aza mivalagna eky. Za boka tegna tsy tiako kasikasi-tagnana magnano io e. Kisaky lalandô, namosa raha magnanjany, nefa mbola tsy hita amin'ny izy ky. Anatomo raha lefaka lianina. Anah zany tianah vonoiny akato ambilao agny izy mandeha. Itsy saikiny zany hamono za fa tsy tokony nafôsana. Anah boka mangina. Hitana tsara atako angovo nah jiaby ampiarike am bazary eroy am gonimbary. Hagnano dokera za. Dokera nanino zany tsy mahavelogno za. 1500 isan'andro. Zay, mangina eky enao chérie ô, mangina, ok eky. Ya. Moi, ya, wa, manakôry gny ka vola aminahy tsy very isaky de natao zaza tô moa? Ehe, za tô papa tsy very izy ka za tô ko raha mbô nianatra e. Hum, taraoko tsy nagnisika natao zanako e. Firy zo aho zaho? Enigny trôko nisy tôndre. Ah, hehehe, enigny tapitrisa zany satria baka ray tapitrisa isaisany, enigny tapitrisa jiaby. Reto zanako e, vola be hitanazeo io, vidin'ny kisoana lafontsika regny. Hein, pare kony e. Ary nagnino moa papa le gedageda re tsy lafo de volany aminjegny amboarantsika tragno. Eh eh, ny amin'igny baka zanako dadinah nagnano hivolagna mbola hizaha olo hividy kisoantsika sanasana ndraiky e, iambesagna feky e. Ke atao ino fô? Ke manao akory moa vôla ry papa? Ehe, ataoko ary moa izy reto, vorivory zanako ô, mandra-pagnamboarantsika tragno amin'ny tokotany io. Zao izy papa e, za tegna mbo mangavy aminà anà rô tegna za manambadiky moa za tô tegna tsy tiako tariminy renikeliky. Sady atahorako koa tsô tsy vita kay fianaragna anakaha. Ehe, zanako a, i tsy maintsy hefa fô fianaragna anà zany, fa za babanà fa tsy andeha hanambady ô, akory koa na zany zanako, tsy kirikira lavitra e. Ary koa mama mipody ake de ino raha atanà? Izy koa mbola tsaroanà zanako nanaovany anà tamoron-dalagna igny, io koa mahavoa izy aketo, ataoko sary tsy hay tsy haiko ity hoe na fisiany hoe zôvy izy. Aa zanako, tegna tsy vonoky anà fô narary fô niadanà tamin'ny anà nitantara azy igny e. Sady za ko papa tegna fa tsisy raha tavandrako mamaka sady fahatako izy akagny tegna magnano koetra lasiteo sady fisikinagna anazy akagny ohatry tovovavy madiniky regny izy akagny. Tetitetika mbola andeha hagnenjagnenja moa izy fa reraka magnano igny e! Ah! Jilibon-draha tsy hay tany fa avy agny e! Hitanà fogna tanjognonakà amizeo zanako. Anà koa afaka baka tô de alefako miantra agny amin'ny université agny. Anà ve tafiboaka avy agny igny mba haiko vitanà tsara be mikarakara za hiadanà. Tsy mila magnary baba a! Hum asa mbô manankôry eky zare niany kô mahita zandeh aminjare oka ndifona aminjare ary landôndraha igny tsy raha nahavelogno zah raha vôla 5000 isan'andro nde teriny aminaha ka zany lah tsy mahavelogno zah hôfantragno amin'io ok koa hôfantragno tsisy môramôra mandeha 200 akagny zany tsy voaloany zany olo tsy miasa tsisy ino ta andeha akato feky farankevitry andifona amin'ny ry baban'ny zanako ndraiky zanako za moa mahatsapa fa tsy mety mintsy raha nataoko zare hatrizay. Hum mba maro eky zalah ô kisoa agnatin'ny vala iny reo e! Asa zôvy eky olo namandre nagnamboatra valan-kisoa gedabe o! Hum mafy tsaratsara ko misy tondreo e! Mety fialako tato angamba nahatonga zare nahavory raha nagnanto fa izy koa nidoko tato fô zaha mety tsy nagnanto kô fiaignana donc angamba fa tsy hay. Ody! Ody ô! Sakaviagnany mafiregny edy baka beka mbô voare. Ziska ô! Ampidiro agny dôlo magnonkogno zany akao. Aô! Mandroso hoazy tamo mama, mandroso mama. Aiza babanao aiza? Izy mandrimandry an-tragno ka. Nda tariho magnagny za fa tsika telo mianaka mila mikoragna hely zanako moa misy raha koragniko aminare zafady. Azovy mô hôlo zany aka siska oe! Tsy ety miboaka. Izy tô ndre ma mandeha aminao akato baka zahay oy. Yayayayayayayayay dray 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 ajanony marikitry valangisoa reo fogna izy fa tsy mahazo miditra etoy hindela paosin'ino. Zany mamay aloha tsika andeha marikitry valangisoa reo tsika mikoragna zegny e. Aô ia tsy magnino fa inkeko fogna zany izy koa zany koa no mety aminazy. Ke izy ndraiky mô tsy mila tantanigny izy handeha atao zany? Eh eh izy zay ka ndraiky tegna efa mahatonga tegna izy. Ake ataontsika mandigny izy amy valan-kisoa aketo. Azovy moa nao azafady eh. Wala. Tegna natana tsy hay marigny za Léopold eh. Liana, maman-janak'anah, maman Siska. Ha! Azafady mety ataoko angamba sa lefadefaka na asa olo lefaka avy tsela. Ma Siska zany tsisy mamany. Za mamany za hiadana. Tapitra point. Mahazo mandeha anao. Léopold, mbô zatà zany edy azafady, mbô zatà zany, mbô minoa za mô lesy azafady. Ha! Mino za ahoana? Za tsy hino anà, mahazo mandeha. Tô mora ho lefaka. Asôvy moa anao i mbô hainà moa izy io Siska. Anà ndraiky niter niterahin-jy io hainà izy io. Siska tsy mivôlagna. Oa izy boka ndraiky mamako moa izy aminjy kay efa tsy mamako. Dikan'izany izy efa tsy hainao. Eh izy io ndraiky haiky. Ah! Ty koa zaza tsisy fagnahy. Ino koa raha nivolaniko tamina teo igny? Olo ndeha alefa amin'ny université ho agny zalahy. Mba mahaiza mahery tsy mamanahy zany. Ah! Za tsy hanambady olo lefaka. Azovy manava iavy. Oh mon Léopold, mbô azafady moa, mbô aza magnary jery aminahy aketo edy enao. Azafady mbô mitandrignesa za bka balao hoe ino raha nty aminare azafady. Azafady malôha, tamin'ny anah fanody ziska tamin'ny lalagna natana tsy ary tsy hay izy manana akory ny taminah tagny fandraisanao azy. Anah zao zany tsy maintsy raisinay karaha zany koa anah tsy hainay eto Valangisoa eto zay tsy mahay anah fa tamin'ny lalagna tagny ziska tsy hainao. Sady zay liana tegna fa tsy raha lainao anao eh, tegna marigny zany tsy vony anao. Satria fiaignanay ho ato tegna mandeha mahitsy velon-tegnanay jiaby eh eh, tsara ho an-Jagnahary eh. Ary ambarako ana tsara be ho hagniry baka anao niany hagniry, hagniry. Satria aho hagnamboatra tragno amy tokotany malalake zay ndraiky zanako. Amin'ny volan'ny kisoanay fogna e! He! Ary izy igny tegna isaorako fogna na tegna tsôntsoko fogna na ino nagnano nagnano igny nandeha igny. Fa na ko mbola teo, tsisy raha hefako e! Anà koa fa nandeha za nianatra nandeha nandeha WC, nandeha rano, mamindra zany e, mba natanjaka za zeo. Hehehehe! Jusque za zeo e, manakôry za zeo? Mahavita lambanakahy jiaby voasasako, tsisy raha tsy hefako magnamia ny kisoanay. Efa tsy tafandrako zanako io. Dikan'izany raha tsara ambaranà rô mahazo mandeha an'Aliana e. Taiza ndraiky moa za nagnasary tsy nahay ona siska ô. Zanako kende hitako sary tsy hay zany na za lefaka be nagnano zany. Sady nahay nisy raha namparikoriko za fô regny ke natagny nagnano koetra zany ahaha tegna tsy mitarimy koetra za he zafady tritra. Zay sisika fô za de tegna fa reraka zay hitsangagna eto e, ndeso miboaka agny ambelan'ny lakoro agny izy io mamanà io ah! Milaza andohandroandro fa izy koa andindiniky hely fahagnanazy io fogna za mbola andeha agname hanigny soa koa avy eo, tsotsotra hely ny dia karaha lagilasy koa le babanao. Zay! Tohizo ihany koa ny fiaignanà Liane a filambilao ato foko zay ndraiky zanaka nafanafin-tompona tato io vao velognonay hegnonay e! Léopold! Wa Léopold! Léopold! Aza atao magnano tombo zala za mifona za Paul. Aoka zay mama, aleo nateriko mandeha mery dady akany izy. Mifona za zanako tamin'ny fahadisoana jiaby vitako taminare. Za koa mama tsy mitagna alahelo aminà fa papa fogna e. Mifona za zalahy. Tsy mety nataoko hatrizay. Amin'ny kamisy e, tsika mandeha amin'ny ravinanto akagny moa. Amin'ny boka hafo camion hangalako soanjare. An! Ke kisoa jiaby moa andeha sa magnakory? Ehe, le vantombantony fogna alefa fa le madiniky regny mbola apetraka aka. Ah he he. Tegna hitako nivoatra mihitsy fiainandreo malôha e. Ary mba fa nahita ôlogno moa zareo hanamboatra tragno amin'ny tokotany zany akao? Ehe, efa mangatingady fondation ndriky ôlogno reo aka. Ehe, efa nahita zare zany. Dika zany fa tsy ela efa mahita trano mitsangana tsika raha zany. De magnakôry siska akao? Mba mandeha tsara fianaragna anazy aka? Ma fahataovako ze akako ndreky tegna mianatra marigny ary haiko be ihazony ndray mipoaka baka e. Eh, hitako ndraiky anie fitahian-jagnahary zareo e. Na amin'ny fiompiagna io na amin'ny hoavin-janaka io, hitako tegna misy mamiratra e. Ary manana anjara hoaviny io zaza io. Fa zanaka antsika tsy hay hoe na aiza na aiza. Eh tsôntsoko na nivôlagna zany koa tsy zany niany boka tsy tsaroako fa nody sisika ta bazary ta boka liana de nangatahiny sisika goûter nata sary tsy hay zany nahilikiliny sady niroasiny lastezany sisika ke zany amizay raha mampalahelo raha vinantonaka zeo e. Ka zany efa atakalony lavina azy amindavanandro mihitsy zany ny zanany raha azoko tsara. Mieritreritra izy hatanjaka ziska firiagna donc zanakanao zany agny. Hein! Mba joroako izy mandeha manandrana mandeha agnaty lakorotsika ty fa maharegny lavatsofogna anazy. Tegna marigny izy ataoko tegna marigny zany. Aoi. Ody mama! Ody! Raha mbô misy ologno lah. Mandroso! Mo! Liana, vognivogno saky be tô! Manteraka ena, babanaze ka miambigna ena. Andraso aloha mama mbola zambara papa fisiako akato. Tegna zambara mô tegna mifona za mama am raha jiaby natako regny. Mifona za mô tsy nety natako. Aza ambara papa aloha za akato. Zany ary za hitanay efa avy tamin'ny ry vadiko tagny fa tsy niraisin-jare za. Alô malô mama tero akagny za avy ekena mivolagna am papa hoe za fa avy teto. Mô tsy tokony aminahy ko liana na hifona eh fa am vadinao eh matoa vadinah zany tsy nandray ho anah ao dia antony ary zahay tsy handray ho anah koa. Tohizo fa eklavinah nagnarena zanakanah zany naovana sary tsy aizy tojo na ta bazary izay amin'ny zanaka nateraka liana. Za teo kara naheno vahiny kara tsy ampandrosoanao am salon ty sa ino koragna lakozia ao? Hôlitaly sa magnankôry? Avy etoana. Ha! Azovy ma zany? Hein! Lianina ty? Sa tsy sa tsy izy io? Tsy hain'i babanah bka anao io satria nampazoko hely. Za papa tegna mifona aloha zany raha azo ambara. Io koa nagnaraka hanitra naredy za zay tsy nagnano tô tegna mifona za papa mandongalitra. Ha! Aoka zava tsara Lianina a! Tsy aminay ndraiky mamanao ty ianao mifona zegny. Any amin'ny vady aman-janaka anao agny anao tokony mifona fa tsy aminay aty. Za kony papa fa avy tagny fa tsy noraisin-jareo. Aa rehefa tsy raisinao dia tsy haiko. Fa tsotra raha ambarako anao, zay ndraiky mamanao tsy mitarimy anao. Tohizo fô raha tanao akagny tohizo. Na nagnano koaitra anao, na na nivarotra môfo anao, na nivarotra voamaigny, na nivarotra vary fôtsy. Tohizo fô raha tanao agny fa koa hialokaloko aminay ato, zay tsy mahavelogno anao. Sady soroka aminao Liana, anjara lova tokony amenay anao, amenay zanaka anao igny, amenay sisikazany zafikely igny. Soratanay aminazy jiaby anjara lovanao akato, satria izy koa anao mpandovanay, tapitra lafinao jiaby lova regny. Zay daoko mazava am lohanao zay. Za papa terinareo ao am vadiagnana akagny. Ahaha azafady aminao Liana, za tsy hagnatitry anao agny. Manjary mahita zaho Ravinanto, tô de malemy de mandray anao. Ambilao sitrapony magnampody anao. Ndao malou anao mipody am tany nififianao agny. Zay tanà i papa tegna nanegny e, tegna nanegny tongotro aman-tagnana. Mbô za ndraiky donc tan'olo nanegny zany e. Hitako zareo akà fa sambasambatra, mandeha mahitsy velon-tegnan-jare zanako fa hangala-baka am tô. Tsy sambatra amin-jareo akà za papa, manegny eky za zany Zagnahary e. Zao izy liana e, zahay efa tsy nefa ndraiky enà mandiana akagny tohizo fô ny fahagnana tana ty. Izaho ndraiky papa koa toravanare tsy magnino za ho any amin'ny barazin'ny tragno aketo na ampangonare fô omenare za tsy magnino fa za koa papa na hanigny hoaniky tsisy e. Aha, zay liana tsy mitarimy mpangataka zegny. Mandehana anao mandeha fa zahay fa tsy nahefa. Zahay fa tsy nahefa ndraiky anao. Zahay tsy nahefa. Zay. Mandehana anao mandeha. Ohatra anao tsy nahefa tamin'ny vady aman-janaka anao tagny koa. Zay tsy nahefa koa. Zay. Mandehana mandeha. Mandehana anao za so anao angalako président fokontany eo. Oa papa, tsy ndraiky mbô hanignenanare karaha ataoko manegny aminazy. Ah, tsy manenigny zay Liana. Zay tsy manenigny. Anao fa manenigny raha nataonao agny. Ohatra anao tsy nahefa tamin'ny vady aman-janaka anao tagny. Zay tsy mahefa mitarimy anao ato ary za tsy hahefa agnatitry anao agny. Zay! Ndao anao mandeha! Ya papa, tsy magnino basy fa handeha za a bazary igny koa za hitanare. Ndao, ndao magnano katrami mangataka amin'olo akagny.